Isy fanokafana amin'ny alalan'ny hira-pirenena aorian'izay ny fandraisam-pitenenany ireo manam-pahefana isan-tsokajiny. Ka sainam-panajana isika hitsangana tompoko iretona ny hira-pirenena malagasy. Mazao toerana tompoko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, laneto isika androany amin'izao lanonam-pamaranana ny fandaran'asa ara-pahasalamana toana vahoaka Amerikanina Access zao ka toy izao sy toy izao no mety ho fandaharam-potoanantsika anio. Aorian'ny fandraisam-pitenenana fanolorana ataoko eto dia isy kabary mifanesy ataon'ireo manam-pahefana voafidy hanao an'izany. Aorianan'izay dia misy fanehoana ny vokatra nio tetika asa io tato anatin'ny faritra fitovinany iarahan'ny taleparitra pahasalamana sy ireo médecin inspecteur telo ato anatin'ny distrika ato anatin'ny faritra fitovinany. Aorian'izay dia isy fiarahana maka sary sy point de presse ataon'ireo manam-pahefana ao ivelany ao ary ny amaranana azy dia misy fitsidiana standy ao aorianao izay mbola ataon'ireo manam-pahefana ireo. Dia ny famaranana tanteraka dia misy tsaingo gazigoka iarahantsika rehetra mana-tanteraka. Ka asainam-panajana Andriamatoa ben'ny tanàna ny Manakara hanokatra ny fandraisam-pitenenana tompoko. Raha isika mitehaka mirefitrefitra izy.
ia misaotra ny nanome fitenenana ety ampiandohana dia hitondra ny teny fialasinina andriamatoa be ny tanàna ny tenako no ny adiditra andraikitra zay sandika dia ny tenako no zay misolo tena azy aty androany koa raisiko ampanatrely tena sy ampitiavana zany tompoko. Andriamatoa gouvernoura ny faritra Fitovinany, ramatoa préfet ny Manakara, andriamatoa taleparitry ny fahasalamam-bahoaka atao amin'ny faritra Fitovinany, ramatoa taleparitry ny mponina sy ny firaisankina, andriamatoa tale ny access, andriamatoa médecin inspecteur, ho atsika rehetra olo manakaza civil na miaramila zay tonga eto asika mpisetra rehetra tompoko lasy tompoko vavy. Voalohateny dia fisaoran'Andriamanitra lehibe amin'nanomezany tombonandro sy fahasalamana ho asika mianakavy afahantsika manatanteraka zao lanonam-pamaranana ny tetikasa access zao ka dia faly miaraba anareo zahay ato amin'ny commune Ambonivohitra Manakara tonga manatrika zao ary misaotra miaraba manokana koa ny access na vitan'izay tetikasa nandrity ny 5 taona zay na natao ny sarotra natao ny mora nefa tsy nikely sotroka anareo dia vitanareo somasaraka dia miaraba manareo manokana zay tompoko. Zay angamba ny teny fiarabana hoetiko etiko dia sy ho lava resaka aho dia mankasitraka tompoko lahy mankatelina tompoko vavy. Isaorantsika andriamatoa be ny tanàna lefitra tamin'ny teny fiarabana sy firaritsoa nataony atsika rehetra ary ny fiarabana sy fakasitrana ihany koa ny ekipany aksesy na totosa tsakasy-andavany an'izay tetikasa natao tato anatin'ny faritra Fitovinany zany ka dia mendrika tehaka mafy be indray mandeha zany fa tsy mora tokoa nanatanteraka an'izay fotoana rehetrarehetra zay. Araka nefa voalahatra moa dia misy ihany koa fampafantarana ho atsika tonga manatrika ny vahiny manakaja nasaina nome voninahitra izao fotoana androany zao ka miala tsiny miala fondro manonona ny anareo tompoko. Anisan'ny vahiny manakaja tsika androany ny taleparitra ny USAID access vatovavy Fitovinany andriamatoa Tsiornirina Rabary Arson zany lehilahy zany nitarika ny aitarika naomby taty amin'ny faritra Fitovinany. Anisany ao ihany koa ny directeur ny programme terrain USAID access Rambelson Lala. Misy ihany koa ao ny olona nisitraka ny vantana ny tetikasa zay misolo tena ny sefokotany rehetra Ralainirina Estelle Nicoleta Patricia. Ao ihany koa ny médecin inspecteur ny Kongo zay vehivavy mavitrika any amin'ny tany lavitra andrina nefa dia mijoro foana docteur Tsaralahy Arlette. Tsy latsa-danjana zany ihany koa ny médecin inspecteur ny Vohipeno lehilahy bogosy Razanajatovo Zoarsolo. Ny médecin inspecteur atsika eto Manakara Ralahy Soja Herimanitra Sain. Anisany vahiny manakaja ao ihany koa andriamatoa Mahery Sansville directeur ny jeunesse et sport io mbola tsy tonga angamba izy. Eo ihany koa ny directeur ny travail emploi fonction publique et loi sociale tao anatin'ny faritra mbola tsy eo. Ny talen'ny population madame Rasoanirina Antamalala makasitraka tompoko. Ny avy ao amin'ny draine solitena angamba eo makasitraka indrindra tompoko. Ny avy ao amin'ny ministeran'ny rano, ny taleparitry ny fahasalamam-bahoaka ato anatin'ny faritra izay mitarika ny ekipa rehetra kasitrana tompoko. Ary efa nandray fitenena teo moa ny be ny tanàna lefitra ny commune Ambonivohitry ny Manakara makasitraka ihany koa.
ankoatran'ireo a ny solombavam-bahoaka antsika izay tsy eto moa izany zareo fa noho ny adidiko avana ny Antananarivo a dia tsy eo. Ary ramatoa préfet ny Manakara, miarahaba indrindra tompoko, misaotra indrindra manome voninahitra. Ary ny vodiena tsy miainga aloha ny kintana fitarik'andro hiaban'ny fampandrosoana atao anatin'ny faritra fitovinany, monsieur le gouverneur, mankasitraka tompoko. Alohan'ny fandraisam-pitenenana manaraka dia misy horonan-tsary fanehoana ny fandarana saksesy aseho antsika eto. Access dia fandaharana asa vatsian'ny USAID vola mandritra ny 5 taona ary miasa any amin'ny faritra 14 eto Madagasikara. Distrika ara-pahasalamana miisa 7 no tohanany Access ary anisan'ny tanjona voalohany imasona ny fampianana ny taha-pahafatesan'ny reny sy ny zaza malagasy. Miezaka mametraka fanatsarana maharitra ny Access amin'ny asa rehetra izay tanterahany mba hanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Voakasika voalohany amin'izany ny fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana. Manamafy ny fahaiza-manao ny ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo mpanentana ara-pahasalamana ny Access. Ao ny fampiofanana amin'ny asa, ao ihany koa ny fanaovana tantsorika eny fotony. Imasony ny Access ihany koa ny fanavaozana ireo fotodrafitr'asa ary indrindra ny fampitaovana ireo tompo-pahasalamana sy hopitaly. Ny fametrahana fanatsarana maharitra nefa dia miankina ihany koa amin'ny fahaiza-mitantana ka miara-miasa akaiky amin'ny rafitra rehetra ao amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny Access ahafahan'izy ireo aompy eo amin'ny ezaka fanatsarana mila apetraka. Voakasika ao anatin'ny fanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana ihany koa ny fandrindrana ny famatsiana fanafody mba hisitraka fitsaboana feno ireo marary mila izany. Ny tatitra ara-pahasalamana ihany koa dia izahina mafisina ary atosiky ny Access ny fampiasana teknôlôjia vaovao mba hanafainganana ny asa sy ahafahany ireo tompona andraikitra manara-maso tsara ny valana aretina mety hitranga. Panoana mahatoky ihany koa ny Access ao anatin'ny valana aretina toy izao eo amin'ny fanaraha-maso eny fotony, eo amin'ny fandrindrana ny fanangonam-baovao, eo amin'ny ezaka fanaovam-bakisiny ary koa eo amin'ny fanentanana ny vahoaka amin'ny fisorohana ny aretina. Ny fanatsarana rehetra atao manodidina ny fahasalamana manko dia mila ezaka avy amin'ireo vahoaka mpisitraka izany. Anisan'ny mpanohana voalohany amin'ny fiovam-pietsika sy fiovana eo amin'ny fiarahamonina ny Access izay mirindra ao anatin'ny hetsika be miray. Rehefa tsara sy lavorary manko ny tolotra ara-pahasalamana ary matanjaka ny rafitra ara-pahasalamana amin'ny ankapobeny dia mihatsara ho azy ny fahasalamam-bahoaka rehefa samy tompona andraikitra amin'ny fahasalamana ny tsirairay. Voasorika ny aretina sy ny valana aretina, voahaja ny zony marary sy ny zony ny mpiasan'ny fahasalamana ary ho tsara karakara ny reny sy ny zaza malagasy na iza misy azy. Eny ary tompoko, araka ny hitantsika tamin'ny horonan-tsary teo dia zavatra goavana sy mankadiro tokoa no ny tanterahan'ny Access tato anatin'ny fahasalamam-bahoaka ka akasitrahantsika izany ary asiantsika tehaka mirefitrevitra be sady andraisantsika ny solon-tena avy ao amin'ny Access handray fitenenana.
Makasitraka amin'ny fanomezana fitenenana. Andriamatoa gouverneur ny faritra fitovinany. Ramatoa préfet-ny Manakara. Andriamatoa misolotenan'ny ben'ny tanànany commune Ambonivohitra Manakara. Ianao Andriamatoa taleparitry ny fahasalamam-bahoaka eto fitovinany miaraka aminareo ao amin'ny MR. Ianareo taleparitra ireo ministera miara-miasa amin'ny USAID Access, ao ny manatrika eto ny avao amin'ny direction régionale ny éducation nationale sy ny ministère ny population sy ny solidarité. Ianareo médecin inspecteur an'ireo district telo Manakara, Vohipeno, Ikongo, Ramatoa sy Fokotany, izay ato amin'ity faritra misy antsika ity. Ao ny mpiara-mombon'antoka rehetra tonga manotrana izao lanonana izao. Ianareo mpanentana ara-pahasalamana, ny mpampalala vaovao, tompoky lasy tompoky vavy amin'ny laharam-boninahitra anareo avy. Ny voalohan-teninay ato amin'ny programme pahasalamana USAID Access dia ny fisaorana an'Andriamanitra no namelana antsika anao izao lanonana izao ary nanomezana antsika hery tanjaka sy fahasalamana antanteraka ny lanonana iarahantsika androany. Isaorana ihany koa nareo manam-pahefana eto an-toerana noho ny fahatongavanareo manotrona sy nanaovanareo zava-dehibe izao lanonana izao. Tolorana fakasitrahana ihany koa isika rehetra namaly ny fanasana. Raha sina teny kely satria efa voalazan'le orona tsara teo ny mombamomba ny programme pahasalamana Access, dia ataontsika indray mijery dia manao tantsoroka amin'ny fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara ary amin'ireo faritra 240 iasana. Misy moa le boky kely nozaraina amintsika dia ao no ahitantsika ny mombamomba ny programme sy ny vokatra hozaraina amintsika eto androany. Ny tanjona embonana amin'ireo mpiantsehatra rehetra dia ny ampihenana ny taham-pahafatesany reny sy ny zaza, ka misy ny fiantohana ny tolotrasa tsara kalitao eny amin'ny isan'ambaratongany. Ao ny amin'ny mpanentana eny ifotony eny amin'ny commune ny alalan'ireo tom-pahasalamana CSB, ety anivon'ny district amin'ny alalan'ireo hôpitaly, dia ny fiantohana ny fisian'le tolotra ao anatin'izany. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fahaizana ho an'ireo olombelona izay misehatra ao anatin'ny fahasalamam-bahoaka isan'ambaratongany amin'ny alalan'ny fanentanana sy ny fiantohana ny tolotra entina mitsabo. Ary ny fahatelo dia ny fanentanana ireo mpisitraka, izany hoe ny vahoaka na eny fotona ety anivon'ny district anana fitondran-tena ara-pahasalamana sy hiova fihetsika hikajiana ny fahasalamana. Maharitra 5 taona ny tetikasa toy itony, fa ny USAID Access manokana noho ny nisian'ny COVID-19 izay tsy nahafahana nantanteraka araka ny tokony ho izy ny asa, dia nahazo fanitarana 12 volana. Ka raha jerentsika mitambatra zany ny nanombohana dia tamin'ny taona 12 ary ny amarana anazy farany zany dia amin'ny volana Martsa 2022. Ireo sehatra iasana indray raha ataontsika ampatsahivana antsika dia ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza sy ny zaza menavava, ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana ao anatin'izay fandrindram-piterahana, ny ady amin'ny tazomoka sy ny areti-pivalanana, ny fanomezana rano fisotro madio, ny fidiovana sy ny fanadiovana, ny fandrindran-tsakafo sy fanaraha-maso ny fitombon'ny zaza latsaky ny 5 taona,
ao koa ny fanaovam-baksiny ary tafiditra amin'ireny ny COVID-19, ny fanetanana ny tanora mba hanana andray andraikitra amin'ny fahasalamana ara-pananahany ary ny miralenta. Ao anatin'ny faritra 14 iasan'ny programa Pahasalamana Access dia iasana avokoa ireo district. Ary ao anatin'ny district tsirairay avy dia iasana avokoa ireo commune, torak'izay koa ao anatin'ny commune dia iasana avokoa ny fokotany. Ny fotoana eto an-drano moa dia iarahantsika manombana ny zava-bita ary mifampizara ihany koa ny vokatra tao anatin'izany. Raha jerentsika indray ary ny hoe manahoana ny zavatra tena hoe nentina tao anatin'izay en'ny taona mahery izay. Ny fanatsarana fahaiza-manao an'ireo olombelona mpisehatra eo anivon'ny fahasalamam-bahoaka amin'ireo ministera iarahana miasa, ao ny ministera fahasalamam-bahoaka, ny ministera ny andrindran'ny rano sy fidiovana ary fanadiovana, ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena, ny ministera ny imponina sy ny firaisan-kina, dia nisy hatrany ny fiaraha-miasa fa mitodika dia amin'ny fahasalamam-bahoaka izany. Tao koa ny fanamafisana ireo rafitra isan'ambaratonga tamin'ny alalan'ny fampitaovana, hitantsika teo ihany koa izany ny fanomezana kojakoja hoety miasa sy hoety mitsabo ara-materialy sy ny fitaovana avy amin'ny project cure ary ireo fiantohana ny visin'ny fanafody eny amin'ireo toby samihafa. Tao koa ny fanavozana ireo tobim-pahasalamana sy birao eny anivon'ny faritra sy ny distrikta, ka 80 mahery no nasiam-panavozana tao anatin'izany. Ary ny farany kely indrindra dia fanatsarana ny kalitao an-tolotra mba ahafahan'ireo vahoaka misitraka ny fahasalamana hatreny ifotony. Ny raha ny asa ihany koa ny fanaovana tantsorika ho an'ireo mpisehatra rehetra, fanatsarana ny fiatomorana sy fanjohiana iantohana tolotra ara-pahasalamana tsara kalitao. Fanampin'izany dia nasiana fanatsarana ihany koa ny fitaterana ireo vokatry ny asa izany ireo atotanisa tamin'ny fampitaovana solotsaina sy serveur hitehirizana ireo atotanisa eny amin'ny ministera foibe, ary torak'izany koa teny amin'ny distrikta dia ny fanomezana solotsaina ahafahana manangona sy mandefa any amin'ny foibe tamin'ny alalan'ny DHS2. Nisy koa nefany hitantsika tamin'ilay horonan-tsary teo ny fanomezana smartphone sy tablette teny amin'ny CSB sy ireo mpanentana ara-pahasalamana ary nampiasana ny Comcare izany. Izany moa mba ahafahana maka fanapahan-kevitra amin'ny alalan'ireny atotanisa ireny mba hifanakaiky sy hifandraika amin'ny tena zava-misy sy ny filana isan'ambaratonga izany fanapahan-kevitra izany. Ny asan'ny programa Pahasalamana USAID Access moa dia mbola mitohy ihany araka ny voalazan'ny daty teo ety anivon'ny distrikta dia amin'ny 30 septambra no ikatona ny birao iasan'ny Access, fa ny asa zany mbola manam-potoantsika. Eo anivon'ny faritra hatramin'ny 30 novambra ary amin'ny foibe any Antananarivo dia hatramin'ny 1 martsa 2020 sy 2020. Noho izany navita ary zao atrikasa izao dia mbola mitohy ny asa ary mbola manam-potoantsika anatsarana sy anamafisina bebe kokoa izay zavatra ny rahantsika nanomboka. Ankasitrahana ny mpamatsy vola ny vahoaka Amerikana tamin'ny alalan'ny USAID nitondra ny tohana arabola tamin'ny nanantanterahana izao programan'asa ara-pahasalamana izao. Isaorana ihany koa ianareo ray aman-dreny eto an-toerana sy ireo mpisehatra isan'ambaratonga ny mpiara-mombonantoka izay nitondra ny fahaiza-manaonareo ary indrindra ihany koa ny fanometanana tamin'ny torohevitra nentina nanatatosa
ny programam-pahasalamana USAID Access. Lava ihany zay enitaona zay tao anatin'izany nefa dia nisy ireo mpiara-miasa tamintsika izay nindaosan'ny fahafatesana fa tsy nahatratra izao fotoana amaranantsika izao, fa hotsarovantsika manokana ny anjara biriky nentin'izy ireny ary inoantsika fa efa nomen'ny tompo fialan-tsasatra ny fanahiny. Ankasitrahana indrindra koa ianareo mpampahalala vaovao izay manao ny serasera mampita eny amin'ny vahoaka ny zavatra natao, ny zava-bita ary ny vinavina rehetra. Farany fa tsy ny kely indrindra dia tolorana fisaorana sy deraina ihany koa ny mpiara-miasa rehetra amin'ny USAID Access eto amin'ny faritra fitovinany, ny any amin'ny distrikta tsirairay avy ary hatrany amin'ny commune sy ny fokontany tamin'ny asa vita izay mampirearea tokoa, ary indrindra koa tamin'ny ahaizanareo ny ara-ny asa tamin'ireo ministera samihafa, indrindra ny vahoaka eny fotony. Be ny zava-bita hitantsika any anatin'le boky le tatitra amin'izay ary mbola ho tanterina mivantana eto rehefa avy eo, ary rariny tokoa tsika raha irearea ny amin'izany zava-bitatsika izany. Ny tetika asa toy itony moa dia mandalo ihany, voafetra ny fotoana iasana, fa na dia izany ary dia efa niarahanay tamin'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny sy isan'ambaratonga ny iantohana ny mba hipetrahany izay zavatra niarahana ary hitohizany izany. Misy santionany vitsivitsy reto omeko. Voalohany indrindra ny momba ny fanofanana ireo mpisehatra ao anatin'ny fahasalamana dia efa tafatsangana ny bureau régional ny formation izay manao ny mahafantatra ny hoe iza ny efa nazo formation, iza ny tsy mbola nazo, inona ny filan'ny commune na ny districta dia mendraikitra izay. Misy ihany koa eo amin'ny lafin'ny fitantanana sy ny fanatsarana ny asa dia nahazo fiofanana ireo nivon'ny districta tamin'ny leadership development programme na ny LDP+, dia efa afaka zany zao ny eo amin'ny nivon'ny Emady no mitarika an'izay eny amin'ny commune. Tao ihany koa ireo laboratoire de compétence zay manampy an'izay efa hay tany an-tsekoly sy ny mamerina ary manazatra ny fampiarana. Anisany hitantsika amin'ny fitsidiana rehefa avy eo ny manahoana zany laboratoire de compétence zany. Misy ihany koa anisan'ny fanamafisam-pahaizana ihany sy ny formation dia ny fampiofanana ampitaindavitra na ny e-learning sy ny Access University, zany hoe ny ireo mpisehatra ny fahasalamana rehetra zany efa manana kody izy dia mafaka manao tsiasa manamafy ny fahaizany amin'ny fampianarana ampitaindavitra. Eny fotony indray dia nisy ny fanjoina sy fampiofanana ary fanamafisam-pahaizana ho an'ireo mpanentana ara-pahasalamana mba hahatonga azy ireo ho lasa mpiahy ny mpanentana ara-pahasalamana hafa toa azy na ny ataona hoe relais communautaire. Dia izy ireny indray zany sady manohy le asany ny amin'ny mampanentana azy no manao tantsoroka ihany koa ho an'ny ase hafa. Eny amin'ny nivon'ny tompo-pahasalamana indray dia tao anatin'ity tetika asa ity dia nisy ny fandraisana aide clinique zay nisa teo amin'ny 300 mahery teo le izy, ny 200 amin'izy ireo dia efa voaray io mpiasam-panjakana. Dia misy ihany koa amin'izao fotoan'izao misy mbola voanavita ny asany teo amin'ny 100 mahery teo. Izy ireny dia manohy ny zavatra azony sy noraisiny tao anatin'ny programan'asa Access eny anivon'ny fahasalamana hanatsarana ny tolotra eny amin'ny CSB. Fa eo koa lefa mpiasan'ny CSB hatramin'izay no nomena fiofanana mba afaka ihany koa manao tatsoroka ny na paramédicaux na ny dokotera hafa, dia ireny koa zany le antsoina hoe encadreur clinique, zany hoe manao tohana
amin'ny fanatsarana trany ny fahaiza-manao. Ny fotony ihany koa dia nisy ireo fitehirizam-bola sy fifampindramam-bola antsoina hoe silika. Dia nisy ny atao ny superviseur'izy ireny nalaina teo amin'ny fiarahamonina ihany, dia afaka mbola manohy ny asany na dia tsy okontsony ary ny programa Pahasalamana Access. Tsy latsa-danja ihany koa ny fampiasana ireo coin jeune. Misy soloteneto zao ny avao amin'ny CEG izay misy ireo tanora lasa mpanentana ny olona sahala aminazy, dia misy an'izay koa vita dia efa mipetraka zany ary efa natolotra manontolo ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fitantanana izany. Antenainay fa hanohy ireny asa ireny ianareo ka hitohatrany ny fiotazantsika vokatra tsara, ary indrindrindrindra amin'ny zavatra hitantsika ato ngambany misy an'izay sy mety mbola iseho hoe ho vitanareo samy rery le asa na tsy otsony ary ny programa Pahasalamana Access. Alohan'ny amaranako fandraisam-pitenenana dia misy koa ny fitaovana izay apetrakay olova. Zany hoe ireo fitaovana ny asan'ny bureau teny amin'ny distrikta rehefa tonga ny fanakatonana birao amin'ny 30 septambra dia apetrakay ho an'ny distrikta izany. Toraka izany koa ny ety anivon'ny faritra. Toraka izany koa ny ety amin'ny nivon'ny faritra rehefa tonga indray ny 30 novambra dia atolotsany ety amin'ny birao-paritra izany. Misy santionany ihany reto. Tsy afaka nentina taty daholo satria mbola hitomo ny asa aorianan'ity lanonan'ity, fa na izany ary nitondranay santionany groupe électrogène, ireo misy latabatra iasana sy fikajiana fitaovana, ny vidéoprojecteur, ny imprimante, santionany ho zaho teo fa ireto zany anamaria antsika an'izay le fanolorana zay ao anatin'ity lanonana ity. Ny irinay ao anatin'izany, irinay ato amin'ny programa Pahasalamana Access dia ny mba iranketana tsoratra azy ireo ao anatin'ny compte matière mba hipetrahany hatrany zany hitohizan'ny fisitrantsika izay. Toy izay ary ny fandraisam-pitenenana avy aty amin'ny programa de santé Access fa dia misaotra antsika rehetra ny eno hatramin'ny farany. Misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Akasitra antsika feno ry zareo avy ao amin'ny Access nampafantatra amin'ny ambango vangony ny zava-bita taty anivon'ny faritra nandritran'izay taona izay, ka mendrika tehaka mirefitrevitra ry zareo rehetra miakanjo manga ireo fa nanao ny ainy tsy ho zavatra tamin'ny fampandrosoana ny fahasalamam-bahoaka teto anivon'ny faritra. Izao tsika dia misy horonan-tsary fohy indray aseho ho toy ny fampahafantarana. Mandiana manatona ny olona mianara aminy tsy avo izy mianga amin'izay efa hainy manorena amin'izay fananany fa ho an'ireo mpitarika tena mahay rehefa vita ny andraikiny sy ny asany dia ilaza ry olona tarino hoe vitanay samirery ilay asa, vitanay samirery ilay asa. vitanay samirery ilay asa, vitanay samirery ilay asa.
nateo azy izany tohana maro isan-karazana zany a, ka raha tsy nahinandray azy a, ny mpahazo tombontsoa dia zava-poana ihany izany rehetrarehetra izany. Isaorana etiko ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana rehetra tsy fididy tsy avahana, ny ara-ny asa, ny ara-nomonantoka nanatsara fahasalamana, ka eto indrindra omena fitenenana indreo matota le paritry ny fahasalamam-bahoaka atao anatin'ny faritra fitovinana. Saotra nanome anjara fitenenana Andriamatoa gouvernoura ny faritra fitovinana, Ramatoa préfet de Manakara, Ramatoa taleparitry ny Ponina sy ny Firaisankina, Andriamatoa lefitry ny ben'ny tanàna ny commune Ambonivohitra Manakara izay misolo tena ny ben'ny tanàna, ianareo tale isasokaziny eo anivon'ny programme access sy ireo mpiara-miasa aminareo rehetrarehetra. Andriamatoa sy Ramatoa médecin inspecteur atao anatin'ny faritra fitovinana. Andriamatoa mpandrindra-paritry ny fanzaria-sakafo atao anatin'ny faritra fitovinana. Ianareo mpiara-mombonatoka tsy avana izay tonga miatrika anty lanonana androany ity. Eo ihany koa ianareo chef fokontany izay tonga manatrika eto. Ianareo mpanentana ara-pahasalamana rehetrarehetra izay tonga eto. Ianareo lehibe ny sampandrara isasokaziny na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Ianareo olona saina rehetrarehetra sy anavana ny laharam-boninahitra misy ianareo tsirairay avy. Ianareo mpanao gazety ihany koa tsy adino izay mampita an'ity vaovao ity. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ombako manana ny fisaorana an'Andriamanitra noho ny tantanany antsika dia natratra n'ity androandroany ity ary hanatanteraka n'ity lanonana goavana izay atao eto amin'ny renivohitra ny faritra fitovinana ity. Ny programme santé access dia mpiara-mombonatoka anisan'ny hoe akaiky indrindra teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, ary tena hoe eo foana na atoandro na alina na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra. Be dia be ny asa vita araka ny voalaza ny tale teo, ny tanisainy teo ny ambangovangony. Tsy verina itanisan'izay za eto fa mbola misy présentation izay ho ataona eto mamitina nyreny asa vitan'ireny, manaprofo hoe tena izay tokoa no zavatra natao ny programme access teto anivon'ny faritra fitovinana izay niarahana ny asa tamin'ny ministera fahasalamam-bahoaka sy ireo ministera maro samihafa ihany koa. Ny teny avy aty aminay dia misaotra makasitraka ny programme santé access ary mesika tehaka mafy be ny programme access tao anatiny. Makasitraka tompoko ny amin'ny ezaka nataonareo tamin'ny fanampiana ny vahoaka malagasy. 4 ny faritra ny asanareo ary tena hoe nahazo tombo ny faritra fitovinana satria tafiditra tao anatin'izay 4 zay. Ary tena hitataratra ny asa-pahitana ny vokatra azo nandritra n'izay 9 taona ny arahana ny asa tamin'ny programme access izay. Ankasitrana ihany koa ny vahoaka Amerikanina amin'ny alalan'ny USAID ary omesika tehaka mafy be eto izy ao anatin'izay. Makasitraka tompoko. Betsaka ho izy ny asa natao ary anisan'ny sitraka n'izany vantana ireo mponina ny vahoaka malagasy tato anatin'ny faritra fitovinana, indrindra ny reny sy ny zaza. Tsy ny mpiasan'ny fahasalamana loatra ny nahazo tombony fa ireo vahoaka ireo satria ny programme access dia tena nirona indrindra tany amin'ny asa tena anivon'ny communauté ary manaprofo an'izany ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo
zay anisan'ny tena hoe nisitraka ny fahaiza manao, ary tena efa misy tena manana ny traikefa noho n'izay ezaka natao ny programme access sy ministère amin'ny fahasalamam-bahoaka zay, ary afaka mirehire izy ireo eny anivony fokotany sy ny commune iasan'izy ireo amin'izay fandraisana nyreo indrindra ny reny sy ny zaza. Ny slogan zay nivoaka teo dia ny hoe vitanay samirery io, na dia tsy eo intsony ny access. Tena défi goavana be zany. Ny antony dia zao, raha ny eny tsara ny kabary nataon'ny Italia amin'ny resaka ao amin'ny access teo tsika dia be dia be ny traikefa no zaraina. Nahazo traikefa ny mpiasa amin'ny fahasalamana, nahazo traikefa ireo mpanentana ara-pahasalamana, nisy nambaran-tonga ny nahazo traikefa tao anatin'izay, ka zay traikefa zay noentina manatanteraka an'izay asa zay. Tsy vitan'izay fa nisy fitaovana tena kasitrahana manokana, ny fitaovana hoentina miasa sy ikirakirana ny reny atotanisa maro isan-karazany eto anivon'ny ministère amin'ny fahasalamam-bahoaka ireny, dia nahazo tohana, tena nahazo tohana tao anatin'ny programme santé access zay zavatra zay. Ka izay no mahatonga ny hoe mirehire hoe vitanay samirery io na tsy eo intsony ny access. Ny fanohizana ny asa dia mitaky finiavana ary manome toky izay ato anatin'ny fitadiavam-paritra ny fahasalamam-bahoaka, nisy anambara-tonga ny rehetrarehetra hanohy izay asa efa napetraka zay, anatsara n'izay fahaiza manao efa nananana izay, ka dia manome toky izay anatanteraka an'izay. Na izany na zany mirary dia mirary zay no mbola hitohizana zany atao hoe access na mitovitovy amin'izay mba ampatsaratsara bebe kokoa an'izay ezaka atao izay. Ny programme access santé access dia teto nandritra n'izay enina taona zay. Betsaka ny asa natao teo foana ianareo, na tamin'ny mora na tamin'ny sarotro izy ary isaorana manokana ianareo ao anatin'izay, isaoranareo ministère maro samihafa, raha tsy teny ao ny avy ao anivon'ny ministère-ny mponina sy ny firaisan-kina, izay tena hoe niara-ny asa tokoa, na natanteraka ny asa nataontsika reny, ny amin'ny fanentanana maro isan-karazany, ny fiahina ny mponina amin'ny ankapobeny, tena hoe ny fanampy tao anatin'izay rehetrarehetra zay. Eo ihany koa ministère-ny rano sy ny fidiovana, isaorana manokana satria be dia be ny zavatra niarahana ny asa, izay niarahana ny asa tamin'ny access sy zareo teo ny fanampy tao anatin'izay. Isaorana ihany koa ny eo anivon'ny fampianarana izay nanaiky niarahany asa amin'ireny fametrahana n'ireny coinjoin reny, izay misy anankitelo izy atao anatin'ny faritra fitovinany isaka ny distrika. Isaorana ianareo nanamora ny fametrahana an'izy iny ary hoezahantsika ny hanohizana ny fiarah-miasa ao anatin'izy iny, satria iarahantsika malala fa tafiditra ao anatin'ny PGE ny fitondram-panjakana ny resaka fandrindrana ny fiainam-pianakaviana, ary miaingany amin'ny tanora zany rehetrarehetra zany mba hialana amin'le hoe vokatsy ny rina, mba mahafantatra n'izany atao hoe ahoana zany atao hoe fananana ara-pahasalamana izany, mba ahafahany mifehy-tena raha mbola tsy niditra ao anatin'izay firaisana zay, firaisana ranofo zay, ary ahafahany miaro tena ihany koa raha ohatra ka efa tafiditra amin'izay sehatra ny ino moa ty fa firaisana aranofo izay. Be dia be ny asa mbola miandry, ary eto zay dia manentana sady an'ireo ministère isasokaziny hiara-iasa eo anivon'izay fampandrosoana ny fahasalamam-bahoaka izay. Tsy adino ianareo manam-pahefana reto ao andriamatoa gouverneur, ramatoa préfet, monsieur l'adjoint maire. Raha mahatsikaritra antsika ao anatin'ny programme access, isaka misy activité isika eo foanareo manohana antsika, tena ametsika tehaka mafy be reo ray aman-drentsika reo ao anatin'izay. Makasitraka raha andre satria tena
tombony lehibe ny fanohananareo, ny fanampinareo amin'ny resaka fanentanana sy ny torevitra maro isan-karazany na dia teo amin'ny programme access raha tsy niara-ny asa itsika dia zava-poana zany rehetrarehetra zany ka dia akasitrana izay ezaka sy ny fanampiana izay nentinareo izay. Akasitrana manokana ny mpiara-mombonantoka namana, mpiara-miasa izay nanampy-tosika ihany koa tao anatin'izay programme santé access zay nazahoantsika nireny vokatra ireny dia manantena ny fitohizan'ny fiara-miasa amintsika rehetrarehetra. Isaorana ny mpanentana ara-pahasalamana izay tena miasa miasa ny sitrapo, tsy mitakitambiny, tena hoe mendrika bravo ngamban'ireo mendrika bravo makasitraka anareo tompoko amin'izay ezaka ary tena manantena zay fa hotohizanareo zay ezaka natao zay ny tsaika efa nanananareo ifampizarana amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana satria zay ny tanjona antsika ny fampizara ny fampianatra dia moramora kokoa ny andraisantsika nyreny vahoaka eny anivon'ny fokotany ireny satria ny tombom-pahasalamana tsy mahenika eran'ny fokotany fa ianareo no rasa mangaika ny ministera ny fahasalamam-boaka voalohany indrindra eny anivon'ny fokotany eny ka raha ianareo no manao tsirambina dia lasa ny fahasalamam-bahoaka ny simbaka dia manantena zay ny amin'ny fiaraha-miasa. Zay angamba no lava, zay ny fohy fa mbola isy moa ny fampisehoana ny zavatra vita, fitantarana fohifohy ny zavatra vita zay ho ataonay eto dia tsy ho lava resaka tsony aho fa dia mamerina ny fankasitrana, makasitraka tompoko lahy, makatelina tompoko vavy. Kasitrana feno Andriamatoa Taleta amin'ny fanehoana ny fisaorana sy fankatelemana ary ny fanehoana fahavononana amin'ny fanohizana ny fanamby efa napetraka. Aika izany isika rehetra mihitsy no niara-nisy alahy hanatsara ny fahasalamam-bahoaka ka dia mendrika tehaka mafy be zany fahavononantsika rehetra zany. Ho fanohizana ny fandraisam-pitenenana dia manaingam-panajana ny ramatoa préfet ndray anjara fitenenana. Misaotra nanomeny fizakana. Andriamatoa governoran'ny faritra Fitovonagny, Andriamatoa taleparitry ny fahasalamana atao amin'ny faritra Fitovonagny sy anareo taleparitra rehetra izay manotry ny eto Andriamatoa lefitry ny ben'ny tanàna ny commune Ambonivohitra Manakara. Ianareo mpiara-mombonantoka ao ihany koa anao Andriamatoa Taleny ny programme pahasalamana USAID. Ianareo mpitsitraka sy ianareo rehetra ny fanohana ny ara-niasa sy ho tanisaiko tamin'izany fanatanterahana nandritry ny taona ny antia programme pahasalamana USAID ity access. Ampitiavana ankafaliana ny ara-banasika rehetra ary isaoran'Andriamanitra fa tafavoreto sika rehetra satria lanonam-pamaranana ny tetikasa izay niarahana tamin'ny USAID izao ataosika eto izao. Ny sisa ho ambara angamba da ny fagnamafisana ny fankasitrahana sy ny fisaorana satria izy nizakaiko teo hoe efa lany deresy aby ho ambara. Sapody koa igny fa da naregny aby isika teo fa dia tena hoe gn'asarobidiny gn'aigna no nataony ty tetikasa pahasalamana miaraka amin'ny USAID access ity satria raha salama mako ny vahoaka dia mandeha zany fandrosoana zany ka agny amin'gn'atiny gn'aigna misy ny nataonareo ka dia ao Andriamanitra manakare-pahasoavana amaly soa satria tsaikefa isan-karazany no napetraka ato amin'ity faritra ity izay niasana dia misy soa marobe zany tavela. Mametraka soa sy mba very fa hitan'Andriamanitra
ka zay gnanaovako hoe Andriamanitra ambony ao amaly soa anareo, amaly fitsia agnomeny sara sy ny soa avao koa ho anareo abiaby zay nagnatanteraka nyity tetikasa ity. Tena ny soa ao satria zay fizarena manokana ny fahasalaman'olo zay na ny reny sy ny zaza araka ny voalaza teo dia zava-dehibe. Iza moa ny reny na ny ray aman-dreny maharay lamba rehefa marary ny zaza? Sy misy, fa dia tena mikoropakopaka sy raha ohatra ndraiky veda da manjary ansy ny resina ohatran'izay. Sarotra ity resaka fahasalamana ity nefa ianareo tato amin'ny programa fahasalamana USA d'Access dia izay no niasanareo taty aminay nandritry ny taona. Isorana lehibe dia lehibe koa ny vahoaka Amerikanina zay nisinjo asika ty amin'izay lafin'ny fahasalamana zay. Ino zany raha nataosika tamindreo? Sy nisy. Ireo moa lavitra amin'agny ka sy takatsika fa dia nifankasitrahana zay na ampitondraina gn'afatra nareo mifandray amindreo ka dia sitraka tanteraka ny soa sy ny sara napetraky ny programa pahasalamana USA d'Access tato amin'ity faritra fitovinagna ity. Isorana koa ny mpiara-mombonantoka rehetra na milafiny fanjakana zany na milafiny tsy miankina fa dia ataoko hoe afa-po angamba zay mpisitraka rehetrarehetra fa sisy nagnano hoe akampody aty koa ny access. Sisy agnano an'izany ngamba ka omegnatra izy la mizaka koa izay satria nahita agnaby daholo fa tsara ny tetikasa natao taty amin'ny faritra. Ka izay no hoteneniko hoe sisy raha ambara loatra koa fa fohifohy avao anahy dia isorana koa ny mpisitraka abiaby dia tazomy sara zay nisitrahana fa sy malaky arena satria ny fitandronany fahasalamana zany dia agnatin'ny politika ankapobeny ny fanjakana ka ny programa fahasalamana USA d'Access dia niaraka nagnatanteraka amin'ny fanjakana zany anagnany vahoaka fahasalamana zany. Zay angamba no amaranako ny teniko dia mirary ny soa sy ny sara ho an'ny ekipa ny access rehetrarehetra sy ireo mpiara-mombonantoka fa dia sy valinay abako ny vitanareo fa dia nizakaiko teo igny ao ny Zagnahary amaly aminareo ny sara sy ny soa. Makasitraka tompo lasy tompo vavy. Sotra to. Kasitrana feno ramatoa préfet tamin'ny sorona sy fankatelemana netiny teo. Izao tsika dia andray-panajana n'Andriamatoa gouvernoura sady hanokatra amin'ny fomba ofisialy izao lanonana izao. Manato. Ramatoa préfet de Manakara, Andriamatoa ben'ny tanàna ambonivohitry ny Manakara. Ianareo taleparitra, indrindra vahako manokana anao taleparitra ny fahasalamana ato anatin'ny faritra fitovinagny, ny taleparitra ny ponina sy ny firaisankina. Ianao Andriamatoa tompon'andraikitra ao amin'ny fandrindrana ny ara-sakafo moa zany tena marina. Dia ianareo rehetra tompon'andraikitra zany hoe directeur tale ao amin'ny Access USAID tsiraray avy. Ianareo mpiara miasa amin'ny Access USAID rehetra sy akanavaka isika tompon'andraikitra nofanina tamin'izany andraikitra izany, indrindra ianareo agent communautaire ny manentana any amin'ny fokotany any ianareo rehetra zay tonga manatrika an'izao fotoana izao sy anavahana na sivily na miaramila tompolasy tompovavy, indrindra ianareo mpanao gazety zay namana akaiky anivony izao fotoana ampafantaratsika ny zavabita ny access zao. Isaorana tokoa Andriamanitra fa Andriamanitra matoa manome tombonandro atsika dia mbola misy andraikitra apetraka any amintsika ho atao.
ny andraikitra voalohany dia izao fionatsika zao am'izao maraina izao andraikitra ampafatarana ny adidy rehetra ny zavabita ny access USAID mitanaka ny vavako mahita azy eo fa hoy izy hoe tsy be resaka reto olona reto fa kay tena miasa misy mangataka tehaka mafy aho ho an'ny access USAID. Voalazany teo access tena access misy filazany azy fa nisy ny fanasarana ny kalitao ny fahasalamana zany ny kalitao ny fitsabona amin'ny ankapobeny ary dia ny tena nahazahoana vokatra tsara indrindra dia tany amin'ny district ny Kongo mamangataka anao madame médecin inspecteur mba hisangana kely ho ankasitrahanay amin'izany ezaka lehibe nataonareo zany arak'izay mankasitraka mankatelina fa tsapa tokoa fa ny Kongo agny dia misy ny fiovana mahery vaika namanareo amin'izany fampiovana mahery vaika ny Kongo zany ny gouverneurany faritra ka dia hoy izy zao hoe raha tsy hoisy intsony fahavononana ny any amin'ny district ny Kongo amindray mitoraka atiky samby ahita ny masoandro ny fampandrosoana dia tsy hoisy koa zany fa tsy hoelanareo madame médecin inspecteur isokatra ho anareo ny lalana avy any Sasinaka makany Kongo. Matola zaiko zany dia satria tombo no ansika zay mpitantsorika indrindra ny PTF maro samihafa zay mahita ny lalana makany Kongo dia somary sahirakirana ihany iantsehatra ny Kongo agny dia zao dia efa milaza sahady fa namanay ho an'ny Kongo ianareo manomboka tsy hoela eo mampanantena zany ny tenanay satria noety manana amin'izany ananasika ny avitasika an'izany ezaka amakina lalana makany Kongo zany ka dia sy ho sakana intsony ho amin'ny fampandrosoana ny district ny Kongo ny lalana na dia sy ho vitaina raha ny avy any fanadinana ny avy any fanria dia ho vitaisika atreo Sasinaka dia mba mitohy ihany koa ny foko an-tanàna rehetrarehetra manomboka eo Sasinaka mifandray mifampitantana ny fanampy arak'izay eo ihany koa ny fitaterana ny vokatra moa makatia Manakara izay azosika lazaina fa eto ny renivohitra ny fampandrosoana ny faritra fitovinana. Akoatr'izay dia tsapanay fa anisan'ny district mendrika indrindra tamin'ny asan'ny access USAID ny district ny Kongo zany hoe nahazo ny nino moa zany ny fankasitrahana tsara indrindra teo amin'ny fandraisana ny fampiofanana sy ny asa rehetra zay natolotra azy teo ny district ny Kongo ka na dia any ambanivohitra be any ianareo dia mahay mandray fampianarana manantena zay fa tsy hiemotra isony ny agent communautaire rehetra zay voofana fa tonga dia iroso tanteraka makany amin'izay etaetam-po zany hoe ho vitanareo samirery ilay asa sarotra ihany ny hino an'izany fa na izaho manokana raha dia tokony hoe mety tsy mbola vitasika samirery fa mbola mila fanampiana ara fitaovana angambany fa ny fanatanterana an'ilay asa no mety ho vitasika samirery dia hoy izaho hoe mirary soantsika rehetra tsirairay avy avita samirery izany asa fitsaboana asa fikarakarana ara-pahasalamana asa fikarakarana ny tanora asa fikarakarana ny sarambabem-bahoaka eo amin'ny lafiny fiadina amin'ny arety mifindra maro samihafa anisan'izany ny paludisme zay hitasika ato anatin'ny asan'ny access USAID ihany koa dia hoy izy hoe ny programme de santé ny access dia mafahoka indrindrindrindra ny zavatra bazy hoentina ho amin'ny fampandrosoana hoentina amin'ny fampandrosoana ka dia hoy izay hoe ampitao amin'ny vahoaka amerikanina fa ny gouverneura mihitsy no miteny hoe namanay ianareo vahoaka amerikanina namanay avy ato amin'ny faritry fitovinany ianareo vahoaka amerikanina ary zahay dia mankasitraka mankatelina ny zavabitanareo ato anatin'ny faritra fitovinany satria tsapanay koa fa raha vao miala ny access programme de santé access USAID dia miditra koa ny
programa ny tontolo iainany ihany koa ny USAID. Tena zay ny antony lazako eto hoe ijoroako eto fa tena namatsika vahoaka atao amin'ny fitovinany ny vahoaka Amerikanina. Mangataka tehaka mafy be ao an'ny vahoaka Amerikanina. Satroko dia satroko misy ny idokanareo Access programme de santé Access USAID. Raha ijoro eto aho iteneny zany satria azo sapahitanana misy any zavatra vitanareo. Tsy vitany azo sapahitanana zavatra vitanareo, le vahoaka misy no mijoro vavolombelona fa tsy zahay no mahita. Lay vahoaka misy any mijoro vavolombelona. Ary zao koa tsy tamin'izao tonga teto nareo no teto fa talohako. Nefa rehefa tonga aho dia nanatona nareo ary dia ny fanometanana sika amin'ny alalan'ny zany firaisa-miasa zany. Zahay koa rehefa midina any ambanivohitra any dia miresaka amin'ilay vahoaka amin'izay rehetra atolotrareo ho an'ny vahoaka. Ary zany mahatonga anahy miteny aminareo hoe azo sapahitanana ny vokatra ny ataonareo any ambanivohitra any. Ka dia makasitraka makatelina nareo Access rehetrarehetra ny asa tato anatin'ny faritra fitovinany. Ho mariky zany dia omenay mari-pakasitrahana avy amin'ny région ny programme de santé Access USAID zay niasa teto amin'ny faritra fitovinany. Omenay mari-pakasitrahana koa sy fampaherezana ireo agent communautaire tsirairay avy zay mbola iansehatra anohy ny asa ka nanao ny teny hoe vitanay samrery ilay asa. Dia ifankahita sika zay raha tena nanao an'izay marinareo dia ifankahita fa sy mba veriverenareo ty fa dokotera. So dia gouverneur hafa ivelany ka ataonareo zao dokotera ity. Ary dokotera miantsehatra indrindra amin'ny sehatra ataonareo na resaka mikasika ny fahasalaman'ny zaza sy ny reny zany sy ny vehivavy bevoka. Pediatra ny tenako tena miantsehatra amin'izany. Na amin'ny asa ny arety mifindra rehetrarehetra zaho manana spécialité amin'ny maladie infectieuse dia miantsehatra amin'izay sika. Na amin'ny resaka hoe ara-sakafo dia amin'ny pediatra manao puriculture ny pediatra. Asasa aza adino zany fa manao an'izany zay puriculture manao an'izany zay ka hoy zay hoe tena ho hitako eo zay teninareo zany hoe ataovy mafy saotra zay izy samina eno dôly sika samina eno sika makasitraka anareo. Ary zay misy ny antony anomezako anareo diplôma fankasitrahana anareo tsirairay avy mangataka ny anaran'izy ireo mba homeko diplôma manokana avy amin'ny gouverneur sy ny avy ny gouverneur mba ho tany rehareha eny amin'ny rindrina amin'ny tranony eny fa hoe izahay dia maneho an'izao fahavononana izao fahavitanay tena hanentana ara-pahasalamana atao anatin'ny faritra satria anady anahy loatra ny fahasalamana ka misento kely ny foko amin'izay zavatra zay maro ny teo zay fa tsy nazo diplôma fa izy ity kosa dia mba manome diplôma amin'ireny toraky ty. Te hitodika aho amin'ny vahoaka Amerikanina. Tsy hitako eto ny vahoaka Amerikanina fa nareo manao gilet mangamanga reo no izy na manao akanjo mangamanga reo no izy dia anjaranareo mampita an'izany. Ny vahoaka ny fitovinany dia nandray ansakany sy andavany ireo tolotra rehetra izay nomenareo ary indrindrindra mampiatra ny fampahalalana izay nomenareo ho an'ny vahoaka ny fitovinany ray manontolo ireo agent communautaire izay nofaninareo. Ny vahoaka ny fitovinany dia mandray na dia ho tapitra raha ty asa manokana programa manokana ataosika ty dia vonina mandrakariva ny vahoaka ny fitovinany ifandray amin'ny vahoaka amin'ny Amerikanina amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa sy ny tolotra rehetra izay mbola mampangetaheta ny vahoaka ny Amerikanina ho atao aty amin'ny faritra. Zahay leader ato anatin'ny faritra dia vonina ny fanometanana amin'ny tompona andraikitra amin'ny gouvernement Amerikanina ny ampiatra n'izany ato anatin'ny faritra fa hita tena azo sapahitanana fa vahoaka anankiroa izay mifankatia ny vahoaka ny fitovinany sy ny vahoaka Amerikanina. Mangataka tiaka mafy ao amin'izany.
amaranako azy dia tsotra ny teniko raha mbola eto zahay ka mbola eto ary raha mbola misy ny fonay mitepo ho an'ity faritra ety dia matokisa marimarina fa izaho dia hiara feo iombo teny iombo resaka amin'ny directeur régional ny santé sy reto olona zay nofaninareo teto hiteny koa iaho hoe vitanay samrery ilay asa ao anatin'izay ny gouverneur ao anatin'izay ny gouverneur dia tena miverena nareo afaka 5 taona koa na dia sy ho gouverneur zaho hanampy anareo mandrakariva ity ny tenako ty amin'ny mahadokotera ny tenako makasitraka makatelina anareo programme de santé access rehetrarehetra makasitraka makatelina atsika rehetra zay tonga niatrika n'izao atelier fampafantarana ny zavabita ny access zao mampangetaheta tokoa ary antenainay fa hoeverinay hoe mbola hitohy ve izy ty zaho aloha dia magnantegna fa mbola misy fitohizany ity satria zay fahavononana na ny lehibe na ny vahoaka zay handray ny programma manaraka mety ho iantsehatra zavatra hafa koa vonona zahay andray an'izay koa amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana maefa amin'ny anaran'ny faritra fitovinany dia hosokafatsika amin'ny fomba ofisialy izao atrikasa izao makasitraka tompolahy makatelina tompolahy misaotra andriamatoa gouverneur tamin'ny teny fanomeza toky sy mitarika lalandava amin'ny fampandrosoana nentinao teo zao tsika dia misy orona tsara foy aranty eto mialoha ny fanehoana ny vokatra tato anatin'ny faritra fitovinany sady anasana ny taleparitra sy ireo médecin inspecteur anankitelo andray toerana ety aloha nagnarako madame Brinety manana zanaka telo da ase zany magnano tolotra manao PF eto amin'ny fokotanin'ny Karimbelo zana-tanàna eto Amasiry elana hasenay zay da izao mahazo tombony mahay misaby zaza lasaky ny 5 taona mahay manao an'ireo PF ireo zay mahasaranay amin'ny mahasenay tamin'ny voalohany nanaovana fampianarana anazy zany da nosarosarotra avao kanefa niezaka zareo na mpianatry da ohatrany nalalaka be amizay mora be amizay zany fampiasana anazy ka hatramin'izao zany komikera dia efa hainay ampiasaina tsara efa misy mpanao PF ma zany da iresinay ny komikera da anotaninay eo agnarany dia efa registrena agnatin'ny komikera ny agnaran'ireo sy ny tagno miaraka misy any zanany da registrena agnatin'ny komikera aby misy atadizana anazy amin'ny magnaraky no agnatin'ny telefôna ma zany da mipetraka aminao aby daholo ny fagnontaniana rehetrarehetra la misy sy mazavazava da valiny latagny hoe diso ty fa zany izy zany magnisy anazy agnatin'ny telefôna eo avao koa izy magnisy anazy tsara ny komikera satria magnamevagna agnasanay sady magnamoramora kokoa agnasanay noho ny amin'ny registre amina boky mevagna agnasanay hatramin'ny ampiasanay ny komikera sy ohatrany teo sarosarotra iny tonga amin'ny fotoana anehoana ny vokatry ny tetikasa tato anatin'ny faritra fitovinany isika dia manainga mpanajana ny andriamatoa Talea anatanteraka an'izany
Ary miangavy anareo telo mianaday médecin inspecteur akatoerana ety anoloana. Ia, araka ny efa voalaza teo dia ho jerentsika ho fitenitsika fohifohy ny zava-bita ny asa natao teto ny ataon'ny programme santé access teto anivon'ny faritra fitovinany santionany ihany no asehontsika eto fa raha ny asa natao rehetrarehetra eto angamba no tanisaina na ho tapitra ary ny andro tontolo tsy ho vita dia manasantsika anaraka an'izay fanehoana izay. Elana tsy ny teny meloa fa be dia be ny terme teknika, terme médical fa hiezaka ihany aho hanazava azy araka ny tokony ho izy mba ahafahantsika mahazo ny zavatra tiana aseho eto. Tato anatin'ny faritra fitovinany dia ny asa tamin'ny district anankitelo ny programme santé access ny asa tamin'ny commune 920 amin'ny 920 izay misy ny asa tamin'ny fokotany 920 dia misy 7 ireo tobim-pahasalamana izay ny asany access tato anatin'ny faritra fitovinany ary ireo agent communautaire rehetrarehetra tato anatin'ny faritra fitovinany dia niara-ny asa sy ny sitraka ny fiofanana sy ny fahaiza-manao avy amin'ny programme access ka misy 420 izy ireo. Inona ny zavatra tena hoe nisongadina tamin'ny taona 2024 sy 2025 teo ny fampiofanana ireo mpiasan'ny fahasalamana tamin'ny resaka fandraisana tanana ny kitrotro bonibony moa zany ny alalantsika anazy ety na hoe rougeole. Raha natadiditsika tamin'ny fotoanany reny nisy epidemina rougeole taty amin'ny faritra nisy asika tamin'ny fotoanany reny. Nisy ihany koa ny fampitaovana sy ny amin'ny resaka fikirakirana ny vaksiny izay atao eny anivon'ny tobim-pahasalamana amin'ny andavanandro ireny. Teo ihany koa ny fampiofanana an'ireo ekipa de management ny région, zany hoe ireo ekipa teknika eo anivon'ny DRSP fitovinany eo anivon'ny région zany sy ireo ekipa teknika eny anivon'ny district anankitelo ato anatin'ny faritra fitovinany. Dia izay fiofanana izay no miresaka fandraisana tanana ny fahasalamany reny ny zaza voateraka ary ny zaza. Dia eo ihany koa ny resaka fandrindrana ny fiainam-pianakaviana ny planification familiale. Dia nisy ny fananganana moa zany sy ny fampandehanana ny comité anankiray antsoina hoe comité de gestion d'approvisionnement des stocks na io comité gasy moa ny fiantsoana azy eny amin'ny district ny misy an'io. I comité io zany no mandinika ny resaka famatsiana amin'ireo karazana fitaovana na fanafody ilaina eny anivon'ny tobim-pahasalamana tsirairay. Dia tamin'ny taonareo ihany koa no nanomboka ny karazana CLTS moa filaza anazy iny le resaka hoe esika fidovana sy fanadovana eny anivon'ny fiarahamonina zany hoe ny fiarahamonina ny communauté misy no mitarika an'izay etsika izay.
dia nisy ihany koa ny mise en œuvre ny approche saving and internal leading community na antsoina hoe silka dia eo ihany koa ny prestataire de service privé. Io moa zany misy ny karazana hoe fikambanana entanana zany ny olona karazana hoe mba hiay mivondrona ao anatina fikambanana anankiray dia misy ny cotisation ao anatiny ao dia amin'iny ihany koa no nanentanana n'olona mba anao karazana hoe fiahina amin'ny resaka fahasalamana dia mba misitraka fanafody maimaim-poana izy eny amin'ny tombom-pahasalamana izay ao anatin'ny cotisation iny nandoavana ny vidiny eny anivon'ny tombom-pahasalamana. Efa mandeha io, efa misy fikambanana manao an'izay izay isaorana ny programme santé access moa zany no nanesika an'izay ary efa tafiditra ihany koa io ao anatin'ny programme ministéran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny ity taona ity no anetsena an'ireo fikambanana izay efa hita hoe tena ara-dalàna mba hiroso amin'izay karazana hoe fiahina amin'ny resaka fahasalamana izay. Iny moa ny couverture santé universelle moa zany ilazana anazy. Dia nisy ihany koa ny fanohanana eo amin'ny revue semestrielle ny direction régionale de la santé publique satria ny direction régionale santé publique dia manao revue indroa isa-taona izy ireny ny asa vita nandritra ny enim-bolana voalohany sy ny asa vita nandritra ny enim-bolana faharoa ary amin'ny enim-bolana faharoa izy ireny ny mandritra ny taona iray manontolo. Dia nanoana tamin'ny fanatanterahana an'izany ny programme santé access. Eo ihany koa ny formation amin'ny gestion des intrants et des stocks. Iny ho an'ny équipe rehetrarehetra isan'ambaratongana eo amin'ny direction dia ny eny amin'ny district dia eny amin'ny tombom-pahasalamana ireo mpiasa amin'ny fahasalamana ary teo ihany koa ireo mpikirakira ny fanafody eo anivon'ny pharmacie eny anivon'ny tombom-pahasalamana ireny na ny atsoitsika hoe dispensateur na dispensatrice. Tamin'ny 2021-2022 nisy ny recrutement na 43 aide clinique nataon'ny ministère amin'ny fahasalamam-bahoaka izay nirana ny asa tamin'ny programme santé access. Dia io zany anisan'le 300 voalaza teo ireo tao anatin'izay io dia eo presque moa zany recruter ny fanjakana ireo olona ireo amin'izao fotoana izao. Nisy ihany koa ny formation ho an'ireo mpanentana ara-fahasalamana ny fampifanana amin'ny resaka fandraisana tanana ny aretina ho an'ny zaza eny anivon'ny communauté na ny fahasalamana ireny sy ny zaza na ny zaza voateraka ihany koa sy ny indrindraindrindra ihany koa amin'ny resaka fandrindrana ny fiainam-pianakaviana. Nisy ihany koa ny fampifanana an'ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fandraisana tanana ireo aretin'ny zaza. Iny moa ny atsoina hoe PCM e clinique ny ilazana azy ireny anivon'ny tombom-pahasalamana ireny. Dia fiarovana amin'ny aretina maro isan-karazany fiarovana tamin'ny COVID-19 ihany koa indrindraindrindra ary ny amin'ny resaka vaksiny ny COVID-19. Dia nisy ihany koa ny fampifanana amin'ny resaka fitantanam-bola amin'ny resaka protection financière ho an'ny fahasalamana iny tany amin'ny district ny Vohipeno dia ao ihany koa ny formation ny réseau de PSP. Nisy ihany koa ny évolution tombom-pahasalamana tomombana sy mahomby iny ny nazahoa ny Congo Bravo teo iny maromaro hitantsika hoe firy no tombom-pahasalamana tomombana sy mahomby nahazo ny certificat amin'ireny fotoana ireny dia ho hitantsika aoriana kely eo zay. Ny fampitaovana ireo tombom-pahasalamana ireo tamin'ny alalan'ny fandriana, ny kidoro, ny fandazana zaza sy ny maro samihafa reny tensiomètre sy ny sisa reny dia anisany nataon'ny programme santé access ihany koa zany. Dia araka ny voalaza teo nisy ny fampifanana amin'ny resaka leadership ho anisany ambaratongany. Ho aty amin'ny faritra moa zany dia teo amin'ny direction, teo amin'ny district, tany amin'ny
piasan'ny fahasalamana eny fotony a dia nisitraka an'ireo fiofanana amin'ny resaka leadership na LDP plus ireo. Dia nisy ihany koa ny formation de formateur amin'ny Comcare ary ny mpanentana ara-pahasalamana dia efa mahay efa betsaka zany amin'izy ireo no mampiasa an'izay teknôlôjia zay ikirakirana ny antotanisa sy fanaraha-maso reny tranga maro samihafa eny anivony fiarahamonina eny reny. Zay no tena ilana nyty Comcare ity. Karazana mampiasa tablety zareo ary tena mikirakira an'izay dia hitany isany ambaratonga an'izay zavatra tafiditra ao anatin'iny ao dia malaky be ny fanaraha-maso hoe misy trangana ohatra sanatria zany tsy kaikitra nalika ry amin'ny raha ry dia fa tafiditra ao iny dia hitany isany ambaratonga afahana mandray ny fepetra sy manadiady faran'izay aingana. 2023 sy 2024 rahantsika malala fa mirongatra ny tazomoka tato amin'ny faritra fitovinany dia nisy nietsika natao niarana tamin'ny programme santé access ihany koa sy ny mpiara-mombonatoka hafa nentina nietsika niadiana tamin'izany dia nisy ny fitsaboana eny amin'ny eny tokantrano inona tsoina hoe Pekadom tao anatin'ny distrika Manakara sy Vohipeno ary Kongo nisy commune efa nosafidianina izay tena betsaka tazomoka nandatanterahana an'izy io ary mbola mandeha izy io hatramin'izao. Dia ny iny moa ny resaka Covid-19 mbola mitohy foana dia nisy ihany koa ny resaka fijerenany hoe nisy karazana approche anankiray amin'ny resaka qualité de service na qualité de soins moa zany dia nisitraka an'izay ireo mpiasan'ny fahasalamana ireo ary tena hoe manana nitsaika efan'izay ary reny zany misy évaluation atao isaka ny ambaratonga efa misy critère apetraka dia misy note tratrarina ahafahany tena hoe mahazo an'le hoe certificat hoe tena hoe ao anatin'ny tena assurance qualité des soins tokoa ty tompom-pahasalamana anankiray ity. Nisy ny recrutement mpiasan'ny fahasalamana andian'ny faharoa niarana tamin'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka sy ny access ihany koa. Dia misy ihany koa ny quantification zay atao amin'ny resaka intrant zany hoe le kozakoza fanafody na fitaovana ampiasaina eny amin'ny tompom-pahasalamana ireny. Dia araka ny voalaza taria misy ny tompom-pahasalamana tomombana sy mahomby dia nisy ny évaluation n'izy ireny nafana nanome ny certificat ho azy ireo. Dia ny niarana ny asa tamin'ny programme santé access ihany koa ny resaka fitadiavana an'ireo zaza izay tsy vita vaksiny na soina hoe zéro dose na vita vaksiny ihany izy fa amin'ny ampahany zany hoe tsy navita hatramin'ny farany iny atsoisika hoe sous vacciné dia io tafiditra ao anatin'ny zaza voateraka ka hatramin'ny 7-12 volana dia nanampitosika tamin'izay ny programme santé access. Dia ny mise en œuvre n'le approche n'le resaka leadership teo au niveau ny formation sanitaire dia nitohy tamin'ny 2023 sy 2024. Dia ny formation amin'ny resaka approche amin'ny innovation teo amin'ny resaka esika fidiovana sy fanadiovana izay arahana amin'ireo communauté eny anivon'ny fiarahamonina ireny. Nisy ihany koa ny resaka coin jeune teny anivon'ny CEG de référence eto Manakara izay niarahana ny asa tamin'ny Cisco sy ny ministère de jeunesse et des sports ihany koa izy io. Dia ny opérationnalisation na cycle communautaire zany hoe misy karazana gestion système de formation et de gestion ny eny anivon'ny communauté izay efa mandeha ihany koa amin'izao fotoana zao afana mikirakira n'ireo données azo eny anivon'ny tompony AC ireny. Dia ny tompom-pahasalamana tomombana sy momo zany dia efa afaka manao auto-évaluation izy amin'ny hoe aiza ho aiza zao amin'ny ezaka nataony.
Izerisika ny resaka amélioration de la qualité des soins raisitsika ny tany Avohipeno. Ny région dia nanampy ireo agent communautaire dia nisy ny fizerenan'le supervision moa zany filaza azy amin'ny qualité de service eny anivony reny relais communautaire reny, zany hoe le mpanentana ara-pahasalamana efa voaofana, efa manana ny traikefa izy tena efa misy noty azony misy rehefa ataony évaluation dia lasa relais communautaire izy. Indray no mampianatra ny mpanentana ara-pahasalamana hafa izay namany manodidina azy eny. Dia misy 42 relais communautaire zany ho an'ny districtny Avohipeno. 430 lasa performant tamin'ireo 470 AC teo anivon'ny district rehefa natao ny évaluation tamin'ny volana juin 2024 teo zany hoe évaluena tsirairay misy ireo agent communautaire reo dia io 430 io lasa performant. Dia zay no vokatra dikan'izay zany tena hoe manao ny asany amin'ny tokony izy ireo agent communautaire ireo. Santionany ihany koa ty anankiray ty hitarafana hoe nanampy betsaka ny programme santé access raisitsika fotsiny ny teo amin'ny districtny commune rurale Ambila atao anatin'ny district Manakara. Misy infirmier anankiray eo nafindra tany nanomboka mars 2023. Raha mijery sika tamin'ny voalohany tary amin'ny début janvier tary somary ambanimbany ino mozy ty ny taux d'accouchement zany hoe ny tany mpiteraka eny anivony CSP2 Ambila zay hoe nahitana 330 fa rehefa nahazo an'ilay leadership le chef CSB nahazo an'le fahaiza manao rehetrarehetra sy ny fiofanana rehetrarehetra amin'ny resaka fampiterana sy ny fampisafoana sy ny sisa dia ny tombo ary natratra any amin'ny 20 isanjato mahery any izay taony fampiterana zay. Tena hitantsika hoe niakatra be dia be, tena niakatra 100 isanjato zany ny fiakarany raha tany amin'ny 30 dia lasa any amin'ny 20 tena hoe noho ny fanohanana avy amin'ny programme santé access nahitana n'izany vokatra zany satria tena ny appliqué ny le chef CSB tokoa izay karazana hoe traikefa azony tamin'ny alalan'izay programme santé access izay. Eo ihany koa ny amin'ny renforcement de qualité des soins ihany dia iny le resako teo hoe misy ny caisse clinique zany hoe ny assurance qualité des soins 10 ireo agent de santé amin'ny CSB tato anatin'ny région fitovinany lasa encadreur clinique zany hoe rehefa natao ny évaluation nahazo ny note zay tokony tratrariny izy ahafahany tonga amin'izay atao hoe encadreur clinique zay be dia be ny critère takina ao anatin'izy io tena betsaka dia 10 zany ireo agent de santé na ny mpiasa fahasalamana eny anivon'ny CSB nahazo an'izay. Dia ny amin'ny resaka communautaire indray 270 agent communautaire ny lasa relais communautaire na hoe le RC io dia io le hoe misy pourcentage tratrany misy note zany rehefa natao ny natambatambatra reny évaluation rehetrarehetra reny dia nahazo ohatra amin'ny 20 isanjato izy dia izay vao tonga amin'ny atao hoe relais communautaire izay. Ny tobim-pahasalamana tomombana sy mahomby 570 ireo structure sanitaire tamin'ny 3 izay nanaovana évaluation dia 570 nahazo ny ohatra ny 70 isanjato ny notiny rehefa natambatambatra ireo évaluation na critère maro samihafa dia iny zany lasa TTM na tobim-pahasalamana tomombana ireo 570 ireo zany hoe manodidina ny 450 isanjato eo eo.
Eo amin'ny resaka fandrindrana ny fiainam-pianakaviana ny planification familiale anisan'ny activité ny arahana nanao tamin'ny programme santé access ihany koa eo tato anatin'ny faritra fitofinana. Raha tany amin'ny 2020 tany tsika teo manodidina ny 3.3 zay karazana hoe taux de couverture contraceptive zay na ny tan'olona misitraka an'izay fandrindram-piterana zay dia amintsika miteny zao tany amin'ny faran'ny taona 2024 dia 170 isan-jato ny tany vehivavy misitraka an'izay fandrindrana fiainam-pianakaviana zay. Amintsika miteny zao fa ambonimboniny io to satria fa vita ny hanim-bolana voalohany tamin'ity taona ty teo ny 100 andro mbola eo ihany koa ny programme ny PGE amin'ny programme de l'État manamafy an'izay dia mbola miezaka hatrany ny mpiasa amin'ny fahasalamana miaraka amin'ireo mpiara-mombonatoka maro samihafa anisan'izany ny programme santé access zay mbola manohana hatrany an'izay fampiakarana ny tany vehivavy misitraka an'izay fandrindrana fiainam-pianakaviana zay. Raha ny mampiasa mitohy an'le fandrindrana fiainam-pianakaviana dia efa any amin'ny 82 000 anoana na 2,7 alina anoaniny atsika ato anatin'ny faritra fitofinany tamin'ny faran'ny taona 2023. Ambonin'io izy amin'izao amintsika miteny zao efa niakatra lavitra an'izy io. Eo amin'ny resaka santé maternelle na ny fahasalamana ho an'ireny sy ny zaza dia iny le niresahana teo hoe ny tany vehivavy miteraka eny anivon'ny tobim-pahasalamana io le mangamanga dia ny menamena ny tany vehivavy ny mahazo an'ireny le hoe fanafody iarovana mitazomoka ho an'ny vehivavy bevoka na SP moa ny alalantsika azy sulfadoxine pyrimétamine comprimé anankitelo zay izy indray mihinana. Dia raha vao vehivavy zany misafo ara-dalàna dia misitraka an'iny foana izy intelo farafahakeliny mandritra ny itondrany voka. Dia rehefa jerentsika io korba io dia miakatra daholo zay rehetrarehetra zay. Dia ny programme santé access nanometraika efa ihany koa nireo mpiasa amin'ny fahasalamana amin'ny resaka fanaovana accouchement fampiterana, fanaovana réanimation na zaza zay sarobelomina eo am-piterana. Taloha izy io be dia be ny tsy mahay azy ny mpiasa amin'ny fahasalamana dia tsy hita ao anatin'ny taditra tao hoe nanao réanimation zay nanao esika famelomana zaza voateraka fa niakatra be mihitsy io ta io zany rehefa nahazo an'le fiofanana izy tany amin'ny 3.7 isan-jato zao tamin'ny 2021 fa amintsika miteny zao efa manodidina ny 7 isan-jato zay fanaovana an'izay réanimation na nouveau-né zay. Io dia tena manavitra be dia be ny zaza voateraka. Taloha tsy mahay an'io dia matomato azy fotsiny le zaza nefa tokony ho velona soma tsara satria indraindray mety le rano-doany iny fotsiny voatelany any dia sepotra le zaza dia misy geste atao afana mamelona an'iny zaza iny aingana. Ao anatin'ny 2 minitra dia tokony ho velona iny zaza iny dia fahaiza manao zay ananan'ireo mpiasa ny fahasalamana ato anatin'ny faritra fitovinany zay. Ny fitaovana koa ananany zareo hoentiny manatanteraka an'izay asa izay. Dia ny zavatra tsikaritra ny enany tany zaza maty eo am-piterana taorianan'izay fahaiza manao zay. Ny resaka tazomoka. Ny tazomoka raha ny tokony ho izy dia rehefa misy fièvre eo am-panaovana consultation na eo am-pizahana azy dia tokony atao TDR na ny test diagnostic rapide iny ahafantarana hoe tena tazomoka tokoa ny mahazo an'le olona. Misy fotoana izy io tsy misy fa noho ny fiarah-miasa amin'ny mpiara-mombonatoka anisan'izany ny programme santé access dia miezaka foana mba disponible izy eny anivony ireny tobim-pahasalamana ireny dia isorana ny mpiara-mombonatoka rehetrarehetra zay isorana ny programme santé access ihany koa fa hitantsika amin'izao sary zao ny zaza ny olona rehetrarehetra 5 taona no miakatra misy fièvre dia efa lasa any amin'ny 7 isan-jato mahery dia natao test daholo. Dia ny zaza lasaka ny 5 taona misy fièvre dia
Hitantsika io amin'ny orange io fa 5 isanjato dia vita testa daholo. Raha taloha izy amin'ny 1,20 isanjato tamin'ny 2020 tany. Dia ny zaza lasaka ny 5 taona testé positif, zany hoe voan'ny tazomoko izy dia nahazo ACT indray ny hitantsika somary maintimainty na gris ao ambany io dia tafakatra any amin'ny 3,20 isanjato. Ny eo amin'ny resaka vaccination, ny programme santé access dia nanampy ihany koa amin'ny resaka vaccine zay, na ny fitadiavana an'ireo tsy vita vaccine, les zéro dose na ny sous-vacciné, ny fampitaovana sy ny sisa ny acheminement ihany koa ny fahatongavan'ilay vaccine eny amin'ny tobim-pahasalamana sy ny sisa dia nanampy betsaka izy. Dia raha hitantsika zao somary midikidina taty amin'ny 2023 ny ahafantarana hoe vita vaccine daholo moa le zaza anankiray complètement vacciné dia io Penta 3 io, ty le orange io. Dia raha mbola tsy navitan'io zany dia mbola tsy complètement vacciné zany zay. Dia hitantsika eo ambanimbany 2023 io satria nisedrasedra olana kely tsika tamin'ny resaka vaccine tamin'iny taona 2023 iny. Fa amintsika amin'ny teny zao tena isorana ny mpiasaitra rehetrarehetra fa efa manomboka tsy dia tapaka intsony ny vaccine eny anivon'ny tobim-pahasalamana. Fa amin'ity taona 2024 ty mino fa tafakatra ambonimbony ireo tany zaza vita vaccine ireo. Ny resaka rano sy fidiovana, nisy ny activité natao mahakasika an'izay ho an'ny district ny Kongo teo Fandria, Todinga, Ambohimisavy. Dia ho an'ny district Manakara, tany Mangatsiatra, Sasinaka, Mabako. Ny rana tamin'ny programme santé access ireo. Dia nisy ny karazana hoe esika amin'ny resaka fanjarian-sakafo le hoe ICN ty 24 ny déclenchena dia ny certifié tao anatin'io 220. Zany hoe tena ambonimbony ihany zany ny tany fahombiazana tao anatin'io. Dia eo ihany koa ny resaka fidovana sy fahadiovana amin'ny hoe CLTS ty 202 déclenchement natao dia ny 194 no certifié amin'ny ODF. Fa tena hoe fahombiazana zany ny azo tao anatin'iny. Resaka tsika amin'ny renforcement des systèmes de santé raha raisitsika ohatra ny any vohipeno. Ity amin'ny resaka analyse na données logistique, iny zany no ahafahana mijery hoe inona ny zavatra mety misy olana misy amin'ny resaka gestion na intrant de santé dia ahoana ny fomba ahafahana manatsara azy dia zay zavatra zay natao tany amin'ny district amin'ny vohipeno. Dia inona ny vokatra azo disponible ny fanafody ilaina amin'ny fandrindrana amin'ny fiainam-pianakaviana. Raha tamin'ny 2021 55% disponibilité n'io dia 2023 lasa 85%. Dia ny disponibilité ny produit amin'ny resaka ady amin'ny tazomoka na fisaboana tazomoka dia lasa 9,20 isanjato tamin'ny 2023 raha 9,20 isanjato zany tamin'ny 2021. Zany hoe mihatsara zany ny gestion ny intrant makasika an'ireo planification familiale sy ny paludisme ireo. Araka ny voalazantsika teo ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo dia manao tatitra. Dia zay rapport zay miserena akaiky ihany koa manao hoana ny fizotrany mandeha amin'ny tokony izy dia raha raisitsika ohatra fotsiny ny tany vohipeno dia imangamanga io zao ny taux de promptitude, zany hoe ny tonga ara-potoana ny tatitra. Dia ny orange io ny taux-na complétude, zany hoe samina tonga ny tatitra. Dia raha mijeritsika manodidina ny 7,20 isanjato izay tatitra zay amintsika miteny izao no niezaka ny arahana miasa amin'ny programme santé access satria eo le fitaovana nameny eo ihany koa ny famatsiana n'le taratasy izay
anaovany agent communautaire n'le tatitra dia tonga eo amin'ny distrika dia ampidirina ao anatin'le plateforme na le logiciel le izy ahafahany rehetrarehetra mahita azy. Ny resaka leadership sy ny gouvernance, iny moa le niresasika teo hoe amin'ny resaka LDP plus be dia be ny zavatra ny anarana tao anatiny io. Ao ny resaka manao étude na domaine prioritaire amin'ny fahasalamana, amin'ny santé dia tao ihany koa ny resaka création na resaka vision commune amin'ny de l'avenir, ny évaluation na situation hoe aiza ho aiza sika zao dia inona ny tokony atao ao anatin'izay dia misy fizerena ihany koa hoe ny résultat mesurable dia ny identification na obstacle, ny cause profonde, zany hoe jerena misy hoe inona ny antony fa maninona dia mametraka question jusqu'à tena ahitana hoe inona ny cause profonde dia définissant le défi majeur ihany koa dia ny sélectionnant les actions prioritaires dia ny élaboration na plan d'action. Reo ny anarana tao anatin'izay leadership zay isan'ambaratonga ny nanao an'io daholo dia isaorana ny programme santé access izay tena nanampy betsaka amin'izay fahaiza-manao izay. Dia ity raha isika ohatra fotsiny ny Kongo amin'izay pratika na LDP plus zay tamin'ny mai 2022 ny CPN, satria rehefa atao le leadership dia miatraika foana any amin'ny tokony misy fiatraikany any amin'ny résultat le izy, satria ampiarina any iny zany fa tsy ampiarina eo anivon'le bureau fotsiny fa tena hoe le fahaiza-manao ijerena ny fampiakarana fanatsarana n'ireo indicateur maro samihafa ato anatin'ny ministère amin'ny fahasalamam-bahoaka. Dia raha mijery sika zao ny consultation prénatale faefatra tamin'ny 2022 any Kongo 21,42%. Dia io zany ny fivoarana. En 12 mois, le taux de morbidité est passé de 68% à 45%. Ity le olona marary ty eny amin'ny tobim-pahasalamana, zany hoe rehefa mandeha ny fahaiza-manao rehetrarehetra basé amina resaka prévention, ny sensibilisation sy ny sisa dia mena ho azy ny olona marary ao anatin'izay. Dia reo ny vokatra hitantsika tany amin'ny distrika ny Kongo, hita taratra zany ny fombiazana tao anatin'izay. Ity indray ny resaka approvisionnement ho an'ny région sy ny distrika, satria inona ny action natao tao anatiny moa zany resaka hoe sarana ny commande ny agent communautaire sy ny CSP, satria samy manana ny fanafody sy ny zavatra ampiasainy ny agent communautaire sy ny CSP dia misy ny sarana zany reo commande reo mba tsy hampisany fifangaroana, mba tsy hampisany koa ny fifanomezan-tsiny hoe any anay tsy ampy, dia samy manana ny commandeny dia anjaran'ny CSP no mivalide hoe tena io tokoa ny tokony commande ny agent communautaire ao aminy. Dia misy ny analyse périodique ny bon de commande eny anivon'ny FAGECOM izay compilé amin'ny rapport ny bon de commande ny agent communautaire. Dia nisy ihany koa ny coordination ny arahana amin'ny PSI impact amin'ny resaka approvisionnement sy ny suivi de gestion de produits marketing social. Iny ho ampiasain'ny agent communautaire. Isaorana ny fiarah-miasa tamin'ny PSI impact nanao an'izay zavatra fa tena nahitany ny agent communautaire tombony le izy amin'ny fisitrahany an'iny resaka marketing social. Changement social, raha isika ohatra ny district ny Kongo, district champion ho mendrika salama. Iny le niresatsika taloha. Dia raha ho an'ny Kongo zany rehefa natao ny évaluation rehetrarehetra, satria ny communauté ny ao anatin'ny district ao ihany no mametra ny hoe inona ny critère ao anatin'io amin'ny alalan'ny CCDS ny sisa, dia misy ny 10 commune zany ho an'ny district ny Kongo tao anatin'ny 17 commune zany dia ny 10 no lasa commune mendrika salama. Dia ny district ny Kongo ihany koa zany lasa district
mendrika salama dia tao anatin'izay dia ao anatin'izay commune folo zay a misy an'io 3 fokotany champion misy ménage any amin'ny 2 moany a no lasa ménage champion dia misy ihany koa ny couple champion misy critère ao anatin'io ty angamba mety tsy le olona maro anaka reny le couple champion fa mety le mba visivisy anaka reny dia mba mianatra aby ny zanany ao mihinan-kanina araka ny tokony ho izy dia ny agent communautaire champion nisy ihany koa dia ny jeune champion 450 ho an'le jeune araka ny voalaza tery aloha dia misy coin jeune anankitelo natsangana tato amin'ny district tato anatin'ny faritra raisaka ny district dia nirana ny asa tamin'ny ministère ny éducation nationale moa io zany a tany amin'ny chef Cisco tao ihany koa zareo amin'ny jeunesse et sport dia ny zavatra atao ao anatin'io moa zany dia resaka éducation amin'ny resaka santé maternelle ny fiainana ankapobeny ny fandrindrana amin'ny fiainam-pianakaviana be dia be zany zavatra hita ao anatin'io ao dia napetraka ny mise en place na tutelle na chef de district dia ny chef circonscription scolaire ma zany tena miay anazy ao ihany koa ny médecin inspecteur sy ny programme santé access dia misy formation ho ana nofaninareo encadreur ho an'ireo jeune reo ao anatin'izay coin jeune izay dia raha jerentsika zay dia ny totalité ho an'ny faritra fitovinany ménage champion dia 8609 ny couple champion dia 2520 ny jeune champion 1661 ny agent communautaire champion 1092 tena maromaro zany dia ny fokotany champion 350 any amin'ny asasa manilany mahery zany dia ny commune champion 730 iny moa zany ny CCDS eny anivon'ny commune miaraka amin'ireo ray aman-dreny ara-jazana sy ireo autorité eny amin'ny commune no mametraka an'le critère hoe inona ny critère ahafana milaza hoe champion reto ménage na couple reto na ireo jeune ireo dia ity le silika teo le hoe misy karazana épargne atao amina fikambanana hoentina miay ny zavatra atao andavanandro eo ihany koa amin'ny resaka santé ihany koa dia 279 groupe no tena hoe nandeha tato anatin'ny région fitovinany dia ao anatin'io ahitana 6454 membres ny enregistré tao anatin'io groupe io ny ahitana lehilahy eo 1730 eo ny vehivavy ny tena maro anisa tao anatiny 4724 ny vehivavy tamin'ny juillet 2024 teo dia manao épargne zareo raha totaly ny vola efa ao anatin'io groupe rehetrarehetra reo tena mandeha any amin'ny 776 millions mahery any ariary io 771 millions zany hoe any amin'ny 3 milliards FMG mahery any dia amin'ny juillet 2024 raha raisika ny any vohipeny misy manana 144 groupe zany hoe vohipeny zany tena anisany manana maro district amin'ny vohipeny dia 70 amin'ireo efa manao an'le caisse santé mba isinjovana an'le membre ao anatin'ny groupe raha sanatria marary dia misitraka an'izay tolotra misy any amin'ny hôpitaly izy amin'ny alalan'izay caisse santé zay dia tao anatin'ny membre ny zareo fa misy 236 personnes ny bénéfician'izay teny amin'ny tompom-pahasalamana zany hoe misy fiarah-miasa amin'le groupe sy ny CSP dia eto manararaotra manentana atsika zany zay misy fikambanana ara-dalàna any iroso amin'io izay atsy ho azy zany hanao karazana hesika mahakasika an'izy io identifier n'ireo association zay tena efa tena mpisandraka dia ho ampianarina ny zareo ahoana ny fanaovana an'le cotisation
firy ny zakany zareo a dia misy contrat atao amin'ny CSB mba ahafahany amin'ny sitraka maimaim-poana rehefa sanatria marary le mpikambana ao anatiny. Fa zay ihany no ahafahantsika miala amin'le hoe tonga amin'ny hôpitaly sy mahavoavidy fanafody. Dia hiezaka hanao an'izay ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka hifanatona amin'ireo ministera maro samihafa ireo a, ny amin'ny population, ny amin'ny PES izay manana fikambanana maromaro izay tena efa hoe mijoro ara-dalàna dia hoetsena ao anatin'izay. Farafaratsanytsika mahatsangana raha isaka ny distrika mba efa misitraka efa mampiasa an'izay amin'ny faran'ity taona ity dia ampinapina eny ihany arakaraka ny tokony le fahafahan'ny association manao. Miresaka teknôlôjia indray iny le hoe utilisation na comcare iny nanomboka 2020-2021 amin'ny 3 distrika ikongo manakara Vohipeno efa tena mandeha be izy io amin'izao ity fampiasana n'ity comcare ity dia nisy ihany koa ny orientation ny point focaux satria ny point focaux ihany koa zany misy isaka ny distrika dia misy eny amin'ny région. Ny région zao manana point focaux roa, ny distrika manana roa isaka distrika ihany koa. Dia nombre ny AC mampiasa an'izy io fa 5094 ny CSB raika amin'ny 10. Dia reo nisan'ny résultat efa azo ao anatin'izay ny prise en charge ny zaza 2020 jusqu'à 2024 efa 22400 dia ny vehivavy efa any amin'ny 16000 any hoany dia nombre ny alerte signalé à travers ny fiche signalement dans le comcare iny le signalement teneny teo hoe raha sanatria misy tranga hafahafa ka manohitohina ny fahasalamana dia misy signal atao ao anatin'izay comcare zay efa nahitana signal 8805 dia ireo rehetrarehetra moa fa mivita daholo ny verification hoe inona marina le izy dia efa misy ny action atao, efa misy ekipa zany miandraikitra an'ireo manadiady misurveiller an'ireo zavatra ireo. Zay amin'ny ankapobeny santionan'ireo fa tsy ary voalaza eto daholo ny zavatra niarahana tamin'ny programme santé access teto anivon'ny faritra fitovinany fa dia ametsika teka amin'ny revitrevitra ny programme santé access. Makasitraka tompoko ny aino hatramin'ny farany. Misaotranao Andriamatoa Tale tamin'ny famelabelarana ny vokatra azo tsapahitànana nandritran'izay enitaona ny asan'ny programme access teto amin'ny faritra fitovinany izay. Reny rehetra ireny ny tanteraka dia ny fiaraha-miasany rehetra indrindraindrindra ny ahitarika nasehonareo tale mirahalahy dia ny tale ny fahasalamana fitovinany sy ny tale ny access tatia fitovinany miaraka amin'ny ekipa rehetra ka dia mena tehaka sy fakasitrana ho azy ireo. Alohan'ny rosoantsika amin'ny fandraisam-pitenenana fanehoana vokatra ho an'ny distrika 3 ato anatin'ny faritra dia misy an'ireo gropy folklorika mpiseho soradia amintsika eto. Anareo ny sehatra. Sumamutani inuba wakore kingela ani ela tini yaunga amambulanga matonga pali fakaita akore bingela tita inuba simadi sumamutani inuba wakore kingela ani ela tini yaunga amambulanga matonga pali fakaita akore bingela tita akore bingela
diso magnontany inovaova akorekignelaany elaela ty miaogna amambolagna mataogna falifalifakahita akory abignela tsita inovaova tsy madiso magnontany inovaova akorekignelaany elaela ty miaogna amambolagna mataogna falifalifakahita akory abignela tsita akory abe akory abignelaany akory abe eba ininy tokotany akory abe akory abignelaany akory abe eba ininy tokotany akory akory aby oh vous alliez mademoiselle messieurs aujourd'hui ou à jamais c'est l'occasion pour s'amuser oh vous alliez mademoiselle messieurs aujourd'hui ou à jamais c'est l'occasion pour s'amuser oh yeah akorina rebo akory abe akory abignelaany akory abe eba ininy tokotany akory abe akory abignelaany akory abe eba ininy tokotany akory that's let's not come on. It's not the same, come on, my baby. Would I tell them it's akory abe akory abignelaany akory abe eba ininy tokotany akory abe akory abignelaany akory abe eba ininy tokotany akory akory abe akory abe akory abe akory abe akory abe mahafinaritra be izy teo a mbola ho avy matetitetika eo zareo a manelanelana ny fandraisam-pitenena ny reto médecin inspecteur atsika anankitelo reto izao ara dia tonga fotoana hanomezana ny médecin inspecteur ny manakara ny anjara fitenenana. Saotra tompona amin'ny fitenenana. Makasika ny resaka pekadoma manokana no andraisan'ny distrika Manakara fitenenana. Zany hoe ny fandraisana tanana izay ataony agent communautaire ireo marary tratran'ny tazomoka iny anivony ny tokantrano. Araka ny atotanisana nalaina atao amin'ny DHIS2 dia tafiditra ao anatin'ny district izay manana tahambony amin'ny tazomoka i Manakara. Nisy moa ny fiarahan-dinika niaraka tamin'ny ekipa any Amady manoloana izay tranga izay ary teo ihany koa ny recommandation avy tany amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay hoentina nataterana zany programme na pikadoma izany. Rehefa natao ny fitiliana ny commune izay manana tahambony
Ny resaka tazomoka dia nisy commune 7 izy ireo a, dia tao ny commune ny Mangatsiotra, Sakona, Ambodinato a, Nosiala, Marofary, Ambila ary Voilava. Ka Fokotany 7 tao anatin'ireo commune 7 ireo a no nanaovana ny Pekadom. Ireo Fokotany ireo moa dia ny Fokotany izay mihoatra ny 5 kilometatra teo anivon'ny commune. Ka nentina nanatanteraka izany dia nisy ny fiofanana isan'ambaratongana izay nitohanan'ny access. Zany hoe nisy ny fiofanana teo amin'ny EMAD, dia ny EMAD ihany koa nampiofana ireo CFCSB ary ny CFCSB nampiofana ireo agent communautaire amin'ny fandraisana tanana ny marary ny tazomoka amin'ny sokajy taona rehetrarehetra. Marina moa fa taloha izy io a dia zaza latsaka ny 5 taona ihany no niraisy ny agent communautaire, fa nanomboka tamin'ity resaka Pekadom aty dia niraisina daholo ny sokajy taona rehetrarehetra. Rehefa vita ny fiofanan'ny agent communautaire dia nomena fitaovana ireo agent communautaire ireo nomena fanafody hoentina andraisana tanana ny marary eny anivon'ny tokantrano. Ny asan'ny ACM moa zany nandritra an'izay dia midina eny tokantrano, manao VAD izy ireo, manao vangivangy arahan-dinika, dia amin'izay fotoana izay ny agent communautaire manao fanentanana makasika ny ady amin'ny tazomoka. Io ihany koa izy ireo mijery sao dia misy olona mafana dia manao fitiliana, ary raha vao marina ka voan'ny tazomoka le olona ao anatin'ny tokantrano ray dia raisina an-tanana avy hatrany. Ny AC koa moa zany tsy vita resaka fijerena ny aretin'ny tazomoka ihany no ataony, fa io ihany koa ny asa hafa ankoatran'ny fanentanana makasika ny fandrindrana amin'ny fiainam-pianakaviana. Io ihany koa izy ireo manentana ny reny bevoka mba hiteraka eny amin'ny tobim-pahasalamana. Manentana ihany koa izy ireo amin'ny fanaovana vaksiny zaza, fa indrindra ny vaksiny ny Covid. Manentana ihany koa izy ireo ary mitady ny olona, ny zaza mbola tsy vita vaksiny ara-dalàna na ataontsika hoe ny zéro dose na tsy mahavita vaksiny ara-dalàna araka ny sokajy vaksiny, ny sous-vacciné. Raha izay zavatra nataony AC teny anivon'ny fiarahamonina dia nisy vokatra azo tsapaitanana izay azo ny distrikan'ny Manakara, toy ny fienan'ny trangana aretina tazomoka mahery vaika teny anivon'ny fiarahamonina. Hita ihany koa fa teny anivon'ny tombon'ny AC izay manao ny asa dia tsy tapaka ny fisiny fanafody ho fandraisana an-tanana ireo marary voan'ny tazomoka. Teo ihany koa moa efa naseho ny Andriamatoa Talety eo ny fiakaran'ny tahany vehivavy niteraka teny anivon'ny tobim-pahasalamana, indrindra fa tao anivon'ny CSB ny Ambila izay efa naseho teo le izy moa. Ary farany dia anisany tolotra ara-pahasalamana manakaiky vahoaka ny fanaovana ny Pekadom, satria dia misehatra eny anivon'ny fiarahamonina eny ny agent communautaire. Misaotra tompoko. Kasitrana médecin inspecteur ny Manakara tamin'izay fanehoana an'izay zavatra izay. Izao indray tsika dia manasa sady ireo mpandihy mana-talenta aneo etsika manaraka. Lasa lavitra be. Raha izay zany zava-misy mety afaka miteny ve amin'ny io hoe vitatsika samy rery le asa rehefa lasa ry... Afaka miteny ny MI, vitanay samy rery ny asa rehefa lasa ny access. Hoe sotra ny distrika Manakara sy ny ekipa rehetra. Omentsika ny anjarany foana ry zareo rehefa avy eo fa atolotra avy hatrany ny MI ny vohipeno ny fandraisam-pitenenana. Misaotra ny nanome fitenenana. Mba komanana ny fiarabanana izay nataony zoky sy ny lehibe teo aloha
Miaraba antsika rehetrarehetra amin'ny laharam-boninahitra misy antsika tsirairay avy a. Miaraba manokana ny Ray aman-dreny a, gouverneuran'ny faritra Fitovonany a sy ramatoa préfet manome voninahitra izao lanonana izao. Mamelay ianareo raha ohatra ka ataontsika hoe i-présenté ny tenako ny teny Dr Zoa, médecin inspecteur ny Vohipeno. Arak'izany moa dia ny districtany Vohipeno no soloko tena eto. Eto dia maneho fisaorana sahady any taleparitry ny fahasalamam-bahoaka, ny ekipan'ny EMAR, ny ekipan'ny SDSP, ny mpiasan'ny fahasalamana Ray manontolo ao anatin'ny districtany Vohipeno, ny agent communautaire rehetrarehetra, isika rehetrarehetra nanamora an'izany asa izay notanterahana nandritran'izay fotoana izay ny asan'ny USAID Access zay. Tsy adino ny fandaharan'asa USAID Access izay nitondra vokatsoa goavana dia goavana tokoa ho an'ny sehatry ny fahasalamam-bahoaka tao anatin'ny districtany Vohipeno. Tsy ho aro voatanisa eto ny vokatsoa izay nentin'izany fandaharan'asa izany fa ny zavatra izay ataontsika hoe tena nanamarika no entina eto. Tsara marihana aloha zany fa ny asa mahakasika ny fahasalamam-bahoaka dia any ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tanteraka. Fa ny USAID Access dia mitondra ny tohana ara-teknika sy ara-bola ary isaorana lehibe an'zareo izany zavatra izany. Ny zavatra tena hoe nanamarika tao anatin'izay fiarahana izay dia ny resaka mahakasika ny santé communautaire satria ny USAID Access dia nisehatra be dia be tokoa tamin'ny fahasalamam-bahoaka eny fotony. Ary araka ny tanjona izay napetraka ny ministera moa dia ny hoe fampihenana ny taham-pahafatesany reny sy ny zaza. Ary dia nisehatra tanteraka tao anatin'izany ny fandaharan'asa USAID Access. Tany am-boalohany niditra ny Access dia nisy ny araka ny teny izay fantenena teo fanamafisana ny fahaiza-manao an'ireo mpisehatra ara-pahasalamana rehetrarehetra na ny CSB izany na ny agent communautaire. Nisy ny fampitaovana azy ireo, misy ny fanomezana fanafody. Tsy navela na azo fiofanana fotsiny ny mpisehatra ao anatin'ny fahasalamana, ny vaomberan'ny fahasalamana, fa nisy ny tantsoroka izay natao ny agent de santé communautaire sy ny chef CSB ary ny ekipa ny EMAD izany. Ny agent communautaire iray dia tsy maintsy voatsidika, tsy maintsy vita tantsoroka indray mandeha isan'ny 3 volana. Ireo agent communautaire io amin'izay vitany tantsoroka izay atao anazy, misy ny évaluation na ny tombana atao amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo. Ny districtany Vohipeno dia manana agent communautaire 470. Nandritra n'izay fitoam-piasana niarana tamin'ny Access izay dia manana 430 agent communautaire performant ny districtany Vohipeno. Amin'ireo agent communautaire performant ireo no ny safidianana relais communautaire. Satria araka n'izay efa fantatsika sahady ny hoe ny fandaharan'asa rehetra na nitetika asa rehetra dia tsy hijanona eo fezay fa manam-potoana ny fiarahana. Ny teo aloha zany ny chef CSB sy ny agent de santé communautaire no miara manao tantsoroka an'ireo agent communautaire ireo. Fa ny fidianana tao amin'ireo agent communautaire performant ireo zany ho lasa ho relais communautaire dia manana relais communautaire 240 ny districtany Vohipeno. Ny anihena ny isan'ireo agent de santé communautaire ireo dia ny agent de santé communautaire zany no lasa manao tantsoroka an'ireo relais communautaire ireo mba hafahany afaka mandeha irery rehefa tsy eo intsony ny fandaharan'asa Access.
am'izao fotoana izao raha ohatra ka ataontsika hoe araky ny antotanisa zay nentin'ny taleparitry ny fahasalamahoaka teo tany amin'ny taona 124 dia 370 isanjaton'ny toby asia no mandefa tatotra isam-bolana. Fa taon'ny fotoana izay niarana tamin'ny Access moa zany dia nanome zareo fanamafisany fahaizana manao, nanome zareo fitaovana hoentina miasa, nanome tohana ara-panafody dia am'izao fotoana izao dia mihoatra ny 770 isanjato ny taux de rapportage nanitahany rapport azo avy amin'ireo toby ase isaky ny fokotany ireo. Ary mahasamy riaria izay ao anatin'ny district Novipendo fa mitazona ny loha laharana ao anatin'ny Madagasikara Ray Manontolo makasika an'izany rapportage izany. Ao anatin'izany ihany koa dia efa tapitra ny fitaom-piasan'ny Access dia efa miasa antsakany sy andavana efa mandeha ny fiasan'ireo relais communautaire ireo amin'izao fotoana izao ary afaka miteny izay araka ny teny filamatra teony hoe vitanay samiriry ilay asa. Na zany na tsy zany moa araka ny fomba fiteny hoe tsara ny roa noho ny ray, na dia ataontsika hoe vitanay samiriry raha rina dia rarina ny mbola hitohizany fiaraha-miasa any aorinany. Fa eto dia manome toky izay fa dia hanao zay azonay atao ho an'ny tombotsoa an'ny vahoaka sy ho an'ny fahasalamam-bahoaka zay antom-pisina eto izany. Zay any teny avy aty aminay fa dia mankasitraka tompoko lahy mankatelina tompoko vavy. Kasana feno maivoipeny tamin'ny fandraisam-pitenenana. Asaitsika amin'izay ary raha toa vonona ry zareo gropy folklorika. Karera wende, karera waba, itaka mitum tube, itaka tube mnaye, chiku buda garebo, itaka buda meto, karera, karera wende, karera waba, karera. Sanabade wende, nabade waba, di nyingiro donali tangala, rumaya mulata. Zamela katanga, zabiding sisa, zanulung tara, mapizada, pizaza itua, zazing idena ye, matkomitangbe, mapizada wende, zaza waba, pedui sang zaza, karera wende, zazing idena ye. Mabzaza wane, pizaza wende, pizaza waba, nangat ko ngitang be.
Azafady Ragnandria, ny voalohanteny da ny misaotra an'Andriamanitra izay nanome antsika n'ity androandroany ity. Ny faharoa da miarahaba anareo vahiny avy lavitra Ragnandria, fa indrindra anareo ray aman-dreny lehibe loloavina tapony loha amin'ity faritry Manakara ity. Da finaritra Ragnandria. Da miala signy, miala fondro, misy teny kely anzavainay amin'ity sehatra zay ataonay ity. Ny sehatra zay ataonay androany da ny fomba nantemoro momba ny famahanana zaza. Satria isika antemoro araky ny tantara mbola tsy le filaza ankehitriny. Rehefa feno fito ny zaza da magnano an'izany hoe ifikifoka izany. Da magnisa 8-10. Rehefa feno 10 da mamahan zaza. Da izany gn'ataonay androany zao. Da ireto fitaovana hoentinay ireto, ny volo zay tao hoe lagnanana ny ilazana anazy tamin'andro taloha. Io ny fangalana gn'antemoro rano tamin'andro taloha, mbola sisy zany sio zany. Da ny lagnanana gn'ampiasaina. Ny taigna gn'andrahoana ny sakafo, sisy ny charbon, sisy ny fatagna misisy, sisy ny fatagna gazy. Da ny taigna gn'ampiasaina. Ny ravina zay hitasika na ity ny solon'ny vilia, solon'ny kopy, agnasiana ny sakafo, amahanana ny zaza agnatin'ny tragno ao. Izay gn'ataonay androany zao. Da miangavy anareo tompoko, ieno sady izery amin'ny fomba sosotra gn'agnatanteranay anazy. Sotra tompoko. Agnatanteraka anazy sika an'izao. Da finaritra Ragnandria nareo matatagna. Ragnandria. Da nareo agny elabe, iay toa avao, sara sy magnay, akory ny alalava Ragnandria. Sara be vao agny elabe zay Ragnandria. Fenisha ny zaza, araky ny fomba sika matatagna etoa, da magnanazy, hitondra anazy aty amin'ny fatrange Ragnandria, zany aminazy igny zany igny. Agny anao atany lavitry gn'agny fenisha ny zaza, nagnato agny tanindrazana, nagnato agny fatrange, agnatanteraka ny fomba gn'antemoro, amagnanazy. Da izany ny sara Ragnandria. Saotra Ragnandria. Telo da velogna Andriamanitra Andrianagnary, sy telo avao ny velogna fa mbola maro. Magneragna an'izao tontolo zao da ho velogna aby. Asovana anao Zagnahary nagnano ny tagnana amin'ny tongotry, nagnasovana anao da sy ino, sy aomby lavatrafo, nahany be masaky, fa avy, ira soa, sy ira be, amafy ny zanany, amin'ny fatrange ho ato. Izany gn'agnasovana anao Zagnahary. Agnatanteraka ny fomba sy ny lahitry ay toa Ragnandria aminao Zagnahary sy ny razagna. Ho sara ho soa izy mivady,
Agnano ny famahanana ny zaza. Nohon zany voalohany da ny fafirano. Enka vilomana. Izay ny sodrano nangataina aminao Zagnahary sy ny razagna. Io izy mivady mianaka io, nangatanteraky ny famahanana ny zaza, da magnano ny fafirano. Vita izay ny fafirano. Amizany, da manolotra ny telo tavoangy io ny fatrenge. Hoentina anovana ny famafazana rano amin'ity fatrenge ity. Saotra Ragnandria voaray miandragny natolotry. Misaotry. Da miara-mihinagna isika naby ary. Vita izay ny sodrano, da manolotra hira raiky, itoa ampivady mianaka aby toa. Lagi Manakana ni tinga menake Tinga na kawa charu tengat Kundi banda na bajelak Kadati ken semko Babe ko bangudana ko Di katabe bangunama ko Naratana wiraka nitana pena karakapa karaka mena rapa kela betmada ugabi nakite Damsha Kisangare Rafya itua Nabitang Fanzaza Kanabako Kanabako Ang kapag jawa na lay Tugatulog bawa na tapo Tugatulog na rosi mahakamba di jawa babi ni senaye
Izaho ary sika ranandria da hiditra amin'ny lahatra faharoy amin'ny fomba famahanana ny zaza. Araka ny fomban-drazana zany gn'amity sakafo tiky da mifamagna eky izy mivady. Lefa avy mifamagna izy mivady da ny zanaka zokolo amizay igny mamagna ny zandriny. Fahana ny endriny ny zanany zokolo. Vita zay ny famahanana ny zaza. Raha vita ny famahanana ny zaza da mandroso zava-pisotro ny fatrange ato. Atao hoe omokomoka ny agnarany amintsika na amatatagna igny agny na amintsika zanaka Antemoro. Zay gny aminazy igny Ragnandria, vita ny sakafo. Rehefa vita ny sakafo, da manolotra an'io raha kelikely io, iresansika misiriba, iresansika misotro. Omokomoka ny agnarany Ragnandria, amintsika avy nihinana teo zay. Atolotra miandry aminareo mivady mianaka izany. Saotra Ragnandria, voray miandry agny natolotra.
Vai a bandeira aí. Vai a bandeira aí, Sandinho Marisa. Tenga ni kuadil. Ada padra ada padra dia. Dari uma zanda padnyanak. Yai retu zanya apianak. Zanok sanizio. Tapan lazam nariwabi. Sa nariwabin ziu au lalai nangiu. Zanok saniz. Yaban ko zan hayeniu. Da yam ya izba zanok nanda zanakanalai. Dan jawabannya meriapan dan menganuntia banyak mengarakira. Ora bandera, oh ya bandera, bandera inanda sitane. Banilera namunitane namune baba otina pate rabia untu dinitike nangana pande bagaha ni bala roda mi fuwa ni chibaba matibuke ni pula mi turunike turuni ade boyindaba Boyindaba, itakuwa bienge biaba. Rurukan giro pilane, itakuwa ni ngatinyane, ngatinyane bile tinaha. Rurukan itu mabile, itakuwa ni ngatinyane, ngatinyane besi pilike. Wara he. Oh ya banilera. Tapitra teo zay Ragnandria, nisehatra kely zay natolotra ay. Da metraka gn'ira veloma aminareo iay zao. Bawanaro kalatianao. Mendrika tehaka kosa zareo e. Belumanareo. Oro belumastude. Andro afakoa itsika mifakahita.
akasitrahana feno ianareo nanasongatana ny fomban-drazana sy ny kolotsaina izay singa amin'ny fahampandrosoana zava-dehibe ny fanehoana ny reny teto. Toy izantsika ny fandaharam-potoana dia omena ny ramatoa médecin inspecteur ny Kongo ny fandraisam-pitenenana. Saotra tompokona amin'ny fitenenana. Faly miarahaba antsika rehetra izay tonga manatrika eto, songanina manokana amin'izany ny ray aman-drenitsika Andriamatoa gouverneur ny fitofinany, ramatoa préfet izay tsy mety lasa mivoaka kely agny, dia ho antsika rehetra araka ny laharam-boninahitra misy antsika tsirairay avy. Zava-dehibe aminay tokoa ny fanalovany tetikasa USAID access tany amin'ny distriktan'ny Kongo. Anisan'ny zavatra nanamarika an'izany teo aminay tamin'ny tantsorika nataony dia ny fampiasana ny approche LDP+. Le LDP+ zany dia nampianatra anay nanamafy ny traikefa amin'ny fahaiza-mitarika tamin'ny lafiny rehetra na manomboka tany amin'ny distrika, tany amin'ny CSB, ny tany amin'ny commune. Anisan'izany nahatonga ny Kongo ho lasa distrika champion. Dia ny LDP+ zany tsy nijanona tamin'ny fahaiza-mitarika ihany fa nisy ihany koa nitondra vahaolana lehibe teo aminay tamin'ny fahamahana ireo indicateur na tombozotra izay nieritreretina fa ambany raha mitaha amin'izay ny tanjona napetraka tamin'ny asa tsirairay natao. Dia anisany nahitanay tombony bebe kokoa ny fampiasana an'io satria raha fa misy tombozotra zany ambany na ratsiratsy dia afaka nampiasaina zany le manao analyse causale, mijery ny cause profonde, dia tao anatin'io ihany koa nahafahana metraka ny plan d'action zay ahafahana mamaha ny olana io miaraka amin'ny suivi zay nataony fanaraka tamin'izany. Hitanay fa nahitana vokatra azo sapaina tanana tokoa ny nampiasana an'io tany aminay satria raha raisinay ohatra eto zao ny CSB2 ny Tanakambana tamin'ny resaka CPN 4 et plus tany amin'ny mois de février izy 33% ny tapisafoan'ny vehivavy tamin'izany CPN 4 zany. Raha ny evaliana nefa izy rehefa tonga taty amin'ny mois de juin dia tafakatra amin'ny 100% ny vehivavy nanao CPN 4 tamin'izany CSB zany. Dia azonay tsapay tanana zany ny ezaka zay natao tamin'io. Izy io ny LDP+ tsy ilana zavatra maro fa fomba tsotra nampiasaina zany hoe ny ekipa rehetrarehetra zany dia miaraka mipetraka mikaondoha rehefa misy problème, dia miaraka miketrika zany hoe mandinika hoe inona ny tokony hamahana ny olana, miaraka mametraka izao ny stratégie ampiasaina, dia miaraka manombana koa rehefa vita izay zavatra zay, miara-miantoka zany amin'ny farany. Zay zany no atao amin'ny LDP+. Tsy ilana vola be ho tsy ilana fitaovana be fa miketrika ny ataon'ny ekipa dia ahitana vokatra azo sapay-tanana sady ahafahana manovana zavatra be dia be. Ny indicateur rehetrarehetra zany dia azo ampiasana anazy io dia hitanay zany fa anisany nanamarika ny fandalovany access tany amin'ny distriktanay ny LDP+ zany dia nahitanay vokatra. Zay no asahianay milaza eto fa na misy access na tsisy access dia vitanay mamaha an'ireo indicateur zay eritreretinay fa ambany mba hiakatra amin'izay tokony eritreretina ametrahana azy. Saotra indrindra tompoko amin'izay rehetra zay. Isaorana be dia be tsika avy eo amin'ny access nanome an'izay tantsorika zay. Isaorana avokoa koa ny mpiara-miasa rehetra na nanomboka taty amin'ny EMAD any amin'ny CSB, any amin'ny Fokotany, any amin'ny commune na avy tanan'izay.
saotra tompoko ary mirary koa mba hitohizany access raha misy zava-baovao zay hoentina hanampy anay hanatsara kokoa an'izay fanapetraka. Saotra tompoko. Raha fehezina zany izay voalasany zareo teo zay dia hoe vitanay tokoa ilay vitanay samyrery ilay asa. Ya, ny toy ny fandaharam-potoanantsika dia misy horonan-tsary fanehoana anankiray eo dia aorian'izay misy ny panel de discussion fametraha-panontaniana ataontsika amin'ny efatra raha mianadahy-mianaka ety aloha. Izany ka tanora efa fialambolin'ny tanora ny hoe manao baolina, manao mozika, mihira sy mandihy. Anisan'ireny tanora ireny Christian, tovolahy 17 taona, mipetraka ao Manakara. Fa manana ny mampiavaka azy izy, tanora mendrika salama Christian, tanora miavaka izany, tanora manome modely ny namany amin'ny fitondran-tena. Samy tia mihira fa izy mihitsy no mitarika ny antokom-pihira ao am-piangonana. Samy mankafy mandihy fa izy mihitsy no mampianatra dihy rehefa misetsika fanentanana. Izany ka tanora resy lahatra ny mahazava-dehibe ny fahasalamany Christian. Ireny namany variana mitoka sisika ireny dia anariny sy tarihany mba hiala amin'izany. Tsy mbola manan'olo tiany Christian. Mbola sy amin'izany tsika aloha. Fa na izany aza ampitandremana ireo namany mba hitandry tena amin'ny vohoka tsy niriana. Izany ka tanora manana vina, manana tanjona ambony dia ambony izy. Maniry ho lasa ingénieur informatique na aéronautique ny tovolahy. Anisan'ny kalitao mila hananan'ny tanora mendrika salama ihany koa ny fanentanana. Mandeha ho azy izany amin'ny Christian, efa talentany izany fahaizana mifandray sy manentana ny hafa izany. Raha amin'ny ankapobeny tsy tokony hisy sakana mihitsy tsy hatratraran'ny Christian ny tanjona raha ny fitondran-tenany sy ny ezaka ataony isan'andro isan'andro. Eny ary tompoko, misokatra ho antsika rehetra izay niainy teo indray ara ny fandraisam-pitenenana miantefa amin'izy efatra mianadahy-mianaka tompona andraikitra ara-pahasalamana eto amin'ny faritra. Misaotra betsaka nanome fitenenana. Voalohany aloha dia ato anatin'ny faritra fitovinany mendry mpiderana nareo efatra mianadahy anivon'ny faritra fitovinany satria raha ny fanananareo ny leadership ao anatin'izany fahasalamana zany dia azo sapahitanana. Ny tegnanay moa maha-dokteranay nandalo takany toerana misy anareo ihany koa teo anivon'ny raha-pahasalamana fitatana pahasalamana atao amin'ny tafika dia mahatsapa fa tena niraisinareo an-tanana misy ilay fanohanana avy amin'ny access USAID. Eo anatren'izay dia voalazako teo amin'ny kabariko teo fa azo sapahitanana eo ny anivon'ny fiarahamonina ny ezaka vitanareo. Samy nilaza anareo teo tato moa dia LPD plus izy anao teo dia ny raika taroa mikasika ny ezaka isaka ny commune amin'ny ady amin'ny tazomoka, ny tasy moa ambanivangon dia ny fahombiazana amin'ny resaka fitantanana fandefasana rapport. Zany zavatra anankitelo zany ny zavatra kirikiray natao anatin'ny programme de santé ny access. Fankasitrahana ho izy aho natolotrako anareo
indrindrindra ianao koa andriamatoa directeur régional ny santé publique zay lohany tokoa ao anatin'ny karakarana ny fahasalamam-bahoaka ato anatin'ny faritra. Ny fanontaniako apetrako zao dia tsotra ihany ny hoe fombafomba hoana ny fomba anohizanareo a ny ezaka nataony aktsiasy teo, satria raha lamalala tsy maintsy misy lohany, tsy maintsy misy lohany taka ny aktsiasy ihany koa. Izao hoe resaka ataosika hoe vitanay samyrery ilay asa, hoe dia nareo saminareo ihany ve sa mba misy lohany koa zany a mba hitarika an'izay hoe fikambanan'ny ezaka fitantanan-draha raha-pahasalamana atao anatin'ny faritra fitovinana zay. Sotra tao. Makasitraka monsieur le gouverneur amin'ny fankasitrahana izay nomenao teo makasika ny fanohizana ny asa, satria samy teniny tsirairay teo vitanay samyrery io ilay asa. Iny le niteneniko teo hoe tena anisany hoe defi goavana be izay zavatra zay. Ny zavatra ho atao dia efa samy nahazo an'izay atao hoe fahaiza manao sy fahaiza mitarika zay ny isan'ambaratongany. Dia amin'ny alalan'izay no entina hitaritana ny rehetrarehetra, satria raha ny fahaiza manao dia efa nizaraina ary efa mampiatra. Tsy vitany hoe nizaraina fotsiny fa tsy hoe nampianarina fotsiny fa efa mampiatra ny manomboka raha hoe aty amin'ny faritra manomboka aty aminay amin'ny direction régionale hatrany amin'ny district hatrany amin'ny agent communautaire. Dia anjara mpitarika isan'ambaratonga no manao suivi ny fanatotranany sy fanohizana an'izay, satria misy tsy ilana vola ny akamaroany ny fampiarana anazy sy ny fanohizana an'le asa. Ohatra fotsiny zao le raha tsy teny hoe fanatsarana ny indicateur rehetrarehetra, fitadiavam-bahaolana hoe inona ny tena antony mahatonga ny zavatra anankiray ohatra hoe ny tahampahafatesany reny me mitombo inona ny tena antony, tena hoe efa manana an'izay fahaiza manao zay mijery an'izay cause zay. Dia rehefa hita ny cause-ny dia iny ihany no iadina. Dia ny suivi zany dia ataony manomboka aty amin'ny raha aty amin'ny faritra zany dia manomboka aty aminay manao suivi ny fampiarana an'izay rehetrarehetra zay sy manao tansoroka isan'ambaratongany ihany koa hoentina mamany izay olana rehetrarehetra. Mety misy ny olana hoe tsy maintsy ilana famatsiam-bola na ilana fitaovana manokana, dia izay indray no ilana n'le fifampizarana amin'izay mpiara-mombonantoka miara-miasa amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka. Fa misy ny zavatra hoe tsy ilana. Raha reny hoe fahaizana mandray olona, ny fahaizana mikirakira ny marary sy ny sisa, zany tsy ilana vola zany fa ny fampiarana anazy sy ny fanaovana suivi ny fampiarana an'izay zavatra zay ny tena amafisina ao anatin'izay rehetrarehetra zay. Sotra tompoko. Saotra betsaka nanome fitenenana. Herzo avy ao amin'ny action contre la faim le miteny. Mankasitraka moa zany amin'ny fizarana fa misy ny marobe moa zavatra naseho teo fa vitsivitsy ihany no tena voaraiko antsoratra fa mbola hifanantona manokana ho an'izay question, ho an'izay fanontaniana teknika kokoa mahakasika ny hoe mety hanatsarana ihany koa ny asa zay ataony nay ACF amin'ny sehatra raha misehatra zany amin'ny resaka fahasalamana. Eo amin'ny DHS teo zany fanontaniako hoe satria efa miroso makany amin'ny DHS teo ihany koa ny ACF zao ny pilote aty amin'ny faritra fitovinany no atao le izy, dia mba te afantatra kely zany hoe ohatrany inona ny tena defia ao anatin'ilay DHS teo, surtout any amin'ny fotony zany amin'ny resaka gestion na données sy ny resaka connexion, ny resaka ahoana zany ny kalitao
ina zany tena défi ao anatin'ilay izy dia ohatrany ahoana ny fomba nanatanterahana ny partage ny données sy ny connexion sy ny sisa ao anatin'izay DHS2 misaotra tompoko. Ya, misaotra ny miserjo amin'ny avy ao amin'ny SF amin'izay fanontaniana zay. Tena marina voalazanao hoe ny DHS2 zany zao no karazana hoe officiel amin'ny fikirakarana ny données ao anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Efa tena miroso ao anatin'io daholo dia na ny programme tsirairay ary efa hiditra ao anatin'io DHS2 daholo zany ny programme ohatra hoe palu sy ny sisa reny. Ny surveillance koa efa tafiditra ao anatin'ny DHS2, ny surveillance nyreny le maladie izay anisany manahirana isaka ny faritra na isaka ny distrika, reny signalement reny reny signaux karazana signaux rehetrarehetra reny dia efa azo jerena ao anatin'ny DHS2 fa misy moa zany tompona andraikitra afaka manana accès ao anatin'izay satria tsy ny rehetrarehetra manana accès. Ny dika zay fa miroso makany daholo zany ny données rehetrarehetra dia ny zavatra tena imasona zany amin'izao dia ny fanasarana an'izay qualité de données zay. Satria ao anatin'io mbola hita hoe misy zavatra mbola tsy milamina tsara ny ao anatiny dia izay fanasarana ny qualité de données zay dia miainga ny fotony aloha iny any amin'ny communauté dia ao anivon'ny CSB nefa manao vérification, makao amin'ny district iny dia manao vérification koa ny ao anivon'ny district. Ny région moa tsy afaka manova ny ao anatin'ny DHS2 fa mijery izy dia manome retour ho an'ilay district ilay ohatr'izao misy zavatra tsy mikolle na ohatr'izay dia itsina ohatr'izay. Dia ny resaka connexion no manahirakirana ho an'ny district sasany raha tsika ty amin'ny faritra fitovinany ny any Kongo no somary na izany na izany anefany tena hoe miezaka na ny Kongo manokana zany tena hita hoe miezaka amin'izay rapportage ao anatin'izay DHS2 zay fa tena hita hoe ambony dia ambony ihany anazy raha ny promptitude sy ny complétude dia ao anatin'izay. Ny ministera koa efa manao an'iny karazana surveillance hebdomadaire iny koa ahafahana mijery aingana ny ina ny tranga zava-misy any anivon'ny communauté any na amin'ny district anankiray. Dia izay resaka qualité de données zay zany tena mbola atsaraina ao anatiny ao fa efa samy miezaka manao an'izay moa zany iny moa zany tompony andraikitra isasokaziny. Ary izay no isorana ny access manokana nanome ordinateur ho an'ireo tompony andraikitra mikirakirana SIG zay na resaka données mba ahafahany miasa araka ny tokony ho izy amin'izay satria miankina amin'ny fitaovana koa ny ahafahana manatsara an'izay kalitao zay fa raha ny fitaovana ampiasaina raha tsy rasy nefa dia manaraka an'izay ihany koa ny zavatra mety ho voasoratra ao anatiny ao. Tsy haiko na mahavoavaly ny meserjo fa izay zany ny zavatra mety fa dia miatsara amin'ny resaka DHS2 zany ao anatin'izay zavatra. Mety misy fotoana izy somary tsy mandeha kely noho n'ilay antony maro samihafa fa ao daholo zany zao ny ahitana ny données rehetrarehetra raha ny anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Misaotra tompoko. Ya. Mahia kely feno dia feno ny any taleparitry ny fahasalamam-bahoaka zay fa ny défi dia misy foana araka ny tenin'ny Einstein zay hoe tsy afaka ny andrandra fiovana raha le zavatra zay fa natao teo ihany no very natao. Ny mitohy foana zany fanovana ny tiako teneniny. Raha tany amin'ny 2021 zafady 13% ny complétude ny RMA communautaire ho an'ny district ny Vipeno amin'izao fotoana izao le faneresantsika teo 99% mahery
dia mitoy foana ny ezaka zay atao. Misy raha resaka qualité des données efa tafatsanga eo anivon'ny SDSP ny équipe manao ny validation des données. Raha fataontsika hoe tonga ny RMA CSB na RMA communautaire efa vérifier ny CSB avy any iny dia ny responsable SIG communautaire ihany koa ny mivérifier araka n'izay fahafahany miantso ny chef CSB satria efa mipetaka ihany koa ao anatin'ny brown hoe ireto ny contact any CSB rehetra contact any agent communautaire rehetra. Raha ohatra ka ataontsika hoe manana fahafahana moa ny responsable SIG communautaire dia miantso an'izay afaka antsony fa misy moa zany tsy hoe afaka iantso an'ny 274 relais communautaire raha ohatra ka ataontsika hoe misy tsy fetezan'ny rapport. Ao anatin'izay ihany koa dia mitondra ny teny fisaorana ihany koa ho an'ny USAID Access, fandaharan'asa USAID Access satria akoatran'ilay nitenen'ny taleto hoe nanome fampitaovana ordinateur dia nanome ihany koa zareo connexion internet ho ahafahana manao saisie an'ireo données ireo. Dia andeha moa le resaka teo hoe vitanay sam'ireo dia mbola point d'interrogation aloha zany zay zany raha fataontsika hoe tsy ohatsony USAID Access ny hoe efa napetraka le hoe vitanay sam'ireo fa dia tsy maintsy ho vitanay sam'ireo tokoa zany, tsy maintsy ho vita zany io fa sollicitena sahady ianareo anivon'ny ACF ny hoe zay ny zava-misy zay ny zava-misy ka dia omeo connexion zay raha ohatra ka ataontsika hoe misy fahafahana amin'izany ianareo mba ho vitatsika abon'asa fa tsy hoe vitanay sam'ireo. Makasitraka to. Misaotra name fitenenana feno daholo le voalazan'le namana teo fa ohatra ny nanana hiahy manko ianareo teo amin'le resaka connexion amin'le resaka DHSD. Efa fantatra tokoa zany amin'le hoe matetika tapatapaka amin'ny tsy fisian'ny connexion fa efa misy mesure ny raisina manao extraction na données à chaque fois vao mahavita saisie dia manao extraction na données le responsable dia amin'ny alalan'igny miasana zany fa tsisy atahorana zany na hoe tsisy connexion ary agny dia hoe tsy mandeha amin'ny laony ny données fa ny données zany raha vao vita saisie dia manao extraction responsable dia afaka iasana mitovy amin'ny manakara sy vohipeny zay manana connexion. Dia sollicitenay dian'izao ihany koa ianareo amin'le fanomezana méga mba ahafahan'ny responsable miasa par mois ohatra ny nataony Access. Sotra tompoko. Docteur Emar ekipan'ny OMS makasitraka ny Access Santé tamin'ny présentation zay natao rehetrarehetra teo ary hita tamin'ny projection teo zany fa tsara be daholo ny indicateur ny atsara nisy fiatsarana zany le izy raha ny présentation zay natao teo. Voateny ombenimbeny teo no hoe vitanay le asa marina fa hoe tapitra ny tetikasa USAID Access fa za mino fa misy toyany io rehefa atsoatsy za mino fa eo mpamola volanana zany ny ekipany fa eo anelan'elan'le intervalle eo ny tena anisan'ny enjana be zany anisan'ny tena zavatra mafy dia mitazona ny performance iny. Tsara le indicateur zao tafakatra ambony ny indicateur fa hoe inona zany ny mety hoe stratégie na hoe inona ny mety hoe perspective afahana mitazona an'izay le hoe indicateur hoe efa tsara zay satria nisy ezaka natao tao nisy fampitaovana tao nisy formation nazahoana le indicateur tsara fa nitanjana manko hoe ary ny defingeza be dia hoe ahoana ny tazomana an'izay performance ambony zay manana stratégie ve tsika ny médecin inspecteur anisanisa na tous les niveaux zany io au niveau régional na ny district na ny hatrany amin'ny fotony mihitsy ny agent communautaire mba ahafahana mitazona an'izay performance zay. Sotra to.
Iya. Manahirakirana avao izy io. Satria ozy misy an'izay équipenareo tao amin'ny OMS tao zay moa Dr Serge zay. J'aime le premier ozy izy. Faly gardenao an'le premier io asa be avao koa. Araka le tena toe tsara ny indicateur fa teo i-access ampy zany ny manana atoa be dia be ny atoa afahana nahazoana zay vokatra izay. Tsy ohatsony ny access rehefa avy eo dia ohatrany ahoana ny fomba hitazomana an'izay zavatra zay. Io raha ny eritreretina dia tsy maintsy miainga amin'izay le niteneniny zokovavy Dr Arlette teo amin'ny Congo dia miainga amin'ny zavatra zay fanapitra ny access ihany. Dia ny approche LDP+ sy misy an'izay atao hoe laïque zay. LDP+ moa leadership development programme, voilà, merci. Dia amin'io zany tsy vitan'olon-dreriky fa dia hoe miara mipetraka, miara miketrika, miara mametraka ary miara miantoka. Dia miantoka ny vokatra azo zany amin'izao fotoana izao dia mbola izay ihany miara mipetraka, miara miketrika ny hitazomana an'io zavatra io, miainga avy aty amin'ny leadership ny médecin inspecteur, ny équipe managériale satria misy ny revue mensuelle zay iarahan'ny équipe ny EMAD sy ny chef CSB. Ao anatin'izany ihany koa dia efa misy ny groupe de communication, groupe WhatsApp zay iarahan'ny EMAD sy ny CSB par programme, isaky ny programme. Misy groupe WhatsApp ho an'ny santé communautaire, misy groupe WhatsApp ho an'ny PF manokana, misy groupe WhatsApp ho an'ny resaka palu manokana, misy groupe WhatsApp ho an'ny resaka fanentanana manokana. Ao zany ny responsable isaky rehetra tsy hoe avela mandeha irery zany le CSB na hoe avela matory fa ao zany le responsable tsirairay ao zany no manapita information, manahitaitra na io resaka communicaire io dia misy varimbarina eny agent communautaire dia ny nany CSB dia ao manahitaitra ny responsable de programme fa au fur et à mesure zany actif fe zay zany ny ekipa dia inona fa ho voatazona zay zavatra zay ary le communication avy aty amin'ny avy any amin'ny any ambony avy eo anivon'ny DRSP dia tsy mijanona agnelany ihany fa midina hatrany fotony ihany. Ary ny CSB ihany keo manana ny revue mensuelle isam-bolany any zareo ihany keo zareo ao ihany keo zareo no mampita information manitsy ny relais communautaire ihany keo tsy hoe programme na santé communautaire ihany no ataon'ny relais communautaire fa na resaka PCME na ny resaka fandraisana tanana zaza na ny resaka fandrana fianam-pianakaviana na resaka fanentanana amam-panentana ara-pahasalamana anazy bo reo relais communautaire ireo zany efa napitaina aminazy zany ny traiky efa rehetra dia nona fa hiodina izay système izay. Sora tompoko. Ia, fa fanampiny fotsiny ny programme santé access moako zany tena marina tsy izy nanao an'le asa fa nanao tansoroka izy. Ny mpiasa ny ministère amin'ny fahasalamana miaraka amin'ireo agent communautaire no manao zany hoe ny tena nampiavaka azy dia ny implication ny rehetrarehetra à tous les niveaux. Na ny resaka leadership zany samy nahazo juskany amin'ny agent communautaire. Fanaovana suivi samy nahazo fiofanana sy fampiarana nanomboka any amin'ny EMAR zany hoe ny équipe ny région, district sy ny hatrany amin'ny fanaovana hatrany amin'ny chef CSB. Dia izay implication zay anisan'ny hoe tombony amin'ny resaka pérennisation le zavatra atao anankiray. Satria raha nisy aklafo kely ray fotsiny teo mety hoe tsy impliqué tonga dia mandringa ho azy le izy. Zany hoe efa niaina tena niaina tao anatin'le activité misy zany ny
ny rehetrarehetra ao anatin'izay dia ino no ezany ny mpitarika tazomina hoe ahoana ny mety teknika hitazonana azy, sisy afa-tsy ny hoe famporisiana ny rehetrarehetra ao anatin'izay, felicitena izy ao anatin'le fahasotoany amporisiana izy toanana izy zany amin'izay satria zay le ao aminatin'ny revue mbola misy fampianarana ihany koa ao. Dia ny tena zava-dehibe dia ity misy an'le laboratoire de compétence. Iny zany efa manomboka mandeha amin'izao fotoana zao. Na somarina risarisa izy teo iny tena anisan'ny atao hoe fampitombona, iny zany famerimberenana. Satria mitsy ane CSB anankiray mety hoe roa fotsiny akosomany anatin'ny ray volana ohatr'izany dia mety adinodinony le zavatra ny anarana dia ao izy manamafy. Anjara ny tompona andraikitra amin'izay mahita iranona ry ohatra mbola tsy mahavoafehy tsara ny ana, izy no miankadre anazy ao anatin'ny laboratoire de compétence. Anisan'ny stratégie ho apetraka an'ireo amin'ny distrika zany zay hoe zay mbola tsy mahavoafehy ato aloha izy dia atao ny suivi rehefa avy eo. Ohatr'izay ihany koa ny personnel vaovao dia tsisy afa-tsy ao anatin'izay laboratoire de compétence zay izy no même fa na ny mpianatra ary afaka mampiasa an'iny laboratoire de compétence. Ny tiako tenenina zany hoe feno le zavatra entina mpiarana ny sy entina hiasa ao anatin'ny tamin'ny programme santé access. Fa io moa zany ny médecin inspecteur tsirairay efa manana ny stratégie satria efa fantatra ny hoe andeha ny access andeha io dia ny solony eo tsy fantatra iny amin'ny programme mety andeha eo, mety ohatrany teo ve sa mety ampahapahany tsy fantatra, mbola point d'interrogation zay fa anjaran'ny zareo no mijery an'izay fanampy eo zany ny ekipa rehetrarehetra ao anatin'izay fitadronan'izay. Fa ny implication tsirairay na eo agent communautaire eo anontaniantsika fa tena hoe be dia be ny zavatra fantana. Ary zay ny tena raha tsy teny fotsiny hoe vohim-peny manokana, ny agent communautaire ny vohim-peny zany efa maromaro ny traika efa nanana. Na tamin'ny andron'ny tip-top eny raha mijery tsika fa ny activité ny tip-top eny tamin'ny fotoan'androny tip-top efa lasa fa mbola mahita tsika hoe tena mbola mandeha, mety ny aina kely fotsiny fa mbola mandeha. Ary zareo amin'ny Jasbigo ny verifie an'izay taty vohim-peny ary nanao restitution tao amiko hoe tena gaga zay talefa tena mbola voafeny agent communautaire anareo ny zavatra napetraka ny tip-top na dia efa tsy otsony ny tip-top. Ny dikan'izay dia hoe ny implication tamin'ilay zavatra sy ny fampiarany ny aignany an'le izy ary izy no manao azy fa tsy le tompon'ny projet no manao an'le asa. Zay ny tena nasahoana tombony ao anatin'izay. Akasitrahana isika rehetra nandray anjara tamin'ny fanontaniana iroso amin'ny fandaharam-potoana manaraka isika araka ny voalaza ny directeur ny programme ny USAID access teo amin'ny fanomezana le fitaovana izay ho atolony ny reto tompona andraikitra ara-pahasalamana reto. Misaotra tompoko nanome fitenenana. Ny fitaovana moa zany araka ny voalazako teo hoe ampahany ihany ireto fa rehefa tonga ny fotoana hikatonany birao dia atolotra amin'ny isan'ambaratongany le izy. Andraikely fitenenana mahakasika le fanontaniana teo ho fanampiny sy fanamafisana azy efa voalaza. Ny programme de santé access dia tsy nanana amin'ny programmany raha tonga ny arainy asa tamin'ny ministère fa ny politikan'ny ministère sy ny programman'ny ministère ny plan d'action ny ministère no jerevana hoe aiza amin'ireo no hitondran'ny programme de santé access tohana. Dikan'izay zany ataoko hoe atokony hena le aya hoe lasa zareo dia nentin'ny araka tamin'izany izy fa tena zareo le asan'ny ministère no nitondrana tohana. Akoatran'izay nitondra ihany koa fanavaozana na innovation ny programme de santé access fa ireny innovation rehetrarehetra nentina reny dia mipetraka olovan'ny ministère ho ampiasain'ny ministère
ary hotohizana zany maromaro izy tao dia voatanisa teo moa zany le hoe TTM tobo-pahasalamana tomombana sady mahomby ny LDP plus sy ny laix sy ny sisa zany mipetraka ireny ho fananany ministera ary ho ampiasaina eo amin'ny ara-pitaovana indray resaka le hoe DHS2 sy ny tatitra anisan'izany zao tsy misy le ordinateur io ho an'ny responsable SIG communautaire ny niveau IP-ny moa zany efa le hoe voalohany eto Madagasikara izy fa ohatra ny Kongo mbola mila akarina dia misy zany le ordinateur atolotra ho an'ireo SIG communautaire ireo ampiakarana an'le izy ny mahakasika ny connexion anisan'ny tohana nentin'ny access ny connexion nandritra ny fotoana iasan'ny access fa ny programmana fahasalamana toy itony dia efa manomana ny hoavy ny aoriana zany ka raha hitsahatra izay zany dia ny resaka outil de gestion manome zay stock ahafahana manohy ny asa farafahakeliny enim-bolana toraka izany koa ny connexion dia hanome zay ny connexion ahafahana miasa farafahakeliny eo amin'ny enim-bolana eo ny USAID dia efa naneho ny engagement andrareo zany fa hotohizana ny programme toy itony dia eo amin'le fampiasana ny Comcare ihany ny DHS2 sy ny Comcare nisy le Comcare nampiasaina amin'ireny le tablette sy smartphone reny dia nataonay tato amin'ny USAID access zany nitady le fahafahany tatitra ao anatin'ny Comcare tonga dia azo alefa ary voaray any anatin'ny DHS2 misy le interopérabilité zay zany no nodedavina dia efa mandeha tanteraka io amin'izao fotoana izao zay tatitra ampidiriny mpanentana ara-pahasalamana ny anivon'ny fokotany any rehefa alefany eo amin'ny CSB iny dia alefa makany amin'ny inona moa zany ny serveur central alefany eo amin'ny district makany dia ao ihany koa zany voaray tsisy very reny ny amaranako anazy raha izay USAID access manokana dia mahatoky tanteraka mihitsy izay fa ho vitany zareo samy rereo tena mahatoky izay eny ary hiditrytsika amin'reto santionany any izy reto araka voalazako teo misy ny imprimante karazany anankiroa izy ireo sady azo anaovana photocopie itony zany zao le modem amin'ny internet dia mbola ito ihany zany ny famatsiana ny connexion fa tsy midika akory zany misy mpiaramombona atoka mba ty anao ny tolotanana koa dia mino fa akasitrahany zany dia le ordinateur teo zany ho an'ny efa nisy nomena ny responsable SIG fa ireto indray zany isaky ny district ho an'ny SIG communautaire satria somary marisarisa ihany no fampiakarana ny tatitra SIG communautaire ka antenaina fa atratra ohatran'ny VoIP-ny daholo dia ny vidéoprojecteur moa tena miasa dia miasa mihitsy ny amin'ny fampitampahaizana sy fanaovana fivoriana ny tableau blanc sy ny tony koa ilaina amin'ny fivoriana fa ny tena anisan'ny zava-dehibe indrindra zany dia ity amin'izao olana amin'ny énergie hiatrehantsika zao dia ny groupe électrogène misy raha isaky ny district dia avy dia mipetraka ohatr'izay koa ny any amin'ny région rehefa tonga ny fikatoanan'ny birao ka eto izay dia manasa anareo manam-pahefana mba hiaraka amina eto zany hoe inareo zany isolotenanay hanolotra azy ireo amin'ny DRSP sy ny médecin inspecteur avy santionany ihany no ho atolotra eto fa mbola ho avy ny fanomezana an'izy rehefa tonga ny fotoana anaovana izany manasa mpanajana tompoko ndao ny directeur tokoa mandroso tompoko ngamba ny gouverneur ny maventy indrindra dia asana imprimante ve aloko aity eo ny ato amin'ny SIG
izahay gouverneurany faritra fitovinany dia manolotra an'ity groupe électrogène ty a ho an'ny MI Tsirairay avy sy ny direction régionale ny santé publique eto Manakara amin'ny anaran'ny Access USAID. Ny zay tompon'andraikitra moa zany a dia misodrano anareo ihany koa nana ny fahavitrihana lavitra noho ny teo zay satria araka volazanareo dia ho vitanareo samirery ilay asa ary manantena zahay fa tsy sangamenatra ny faritra fitovinany aminareo efatra mianadahy. Ny préfet Manakara dia eka amin'ny alalan'ny programme pahasalamana USAID Access dia atolotra anareo MI telotota ity ordi portable ity mba ahafahana mitazona ny performance rehetra amin'ny fitazonana ny asa ho ao anatin'ity fitaovana ity. Reto mindrana teny aminany ato amin'ny draine ho firesakina ny ministera izay ministera mipona sy ny ministera fanabeazam-pirenena miara-miasa akaiky amin'ny ministera fahasalamana sy ny access dia manolotra anareo ny ty laser jet sy ny imprimante ty. Fampitana ny fahalalana sy ny traikefa rehetra zay azo amin'ny tamin'ny Access USAID dia omenanareo ty vidéo projecteur ty mba hitombohan'ny performance nareo eo anivon'izay mission ara-pahasalamana omenan'ny vahoaka zay. Izahay dia apetrako aloha avereo amin'ny place ngamba zao. Izahay amasonareo eto izoro vavolombelona. Amasonareo eto angalanay sary monsieur le DRS ny médecin inspecteur anankitelo dia madame préfet izay hiaraka angala sary eto zahay. Vavolombelona ny raha tenenin'tika i DRS raha tsy mandeha da tratrana eo anao. Makasitraka indrindra tompoko. Ya, maso toeranareo ya. Dia ho fanamariana zay le fanolorana zay maso toeranareo tompoko.
dia iaraka anao sini an'le lettre de donation zany a izay sini taleparitry ny fahasalamana amin'ny araky ny voalaza teo moa zany hoe mba faniriny mpamatsy vola sy ny vahoaka amerikana zay nanolotra n'izy a no hoe mba iraketana ireo fanomezany ireo zany a ao anatin'ny compte matieran'ny ministère ya zavatra toko. Eny ary dia mitohy amin'ny fandarana manaraka tsika. Eny ary ny zavatra etra moa misy fiatomboany ary misy fiafarany ka tojo amin'ilay fotoana hamaranana azy isika manainga mavesatra tany Andriamatoa gouverneur anao ny lahateny anakatonana n'izao lanonana izao. Eto ampamaranana tompoko lahy sy tompoko vavy dia tsy haiko ny tsy hiteny fisaorana ho asika rehetrarehetra zay tonga teto nanome voninahitra ny tatitra sy ny fanolorana ny fitaovana hoentina hiasa ho an'ny tohiny izao ezaka nataon'ny Access USAID ato anatin'ny faritra fitovinana izay mahakasika ny raha-pahasalamana. Nataony tatitra teo ary samby ny fandimby ny teny na ny directeur régional ny santé publique na izy telo Menadahy samy médecin inspecteur any Manakara Vohipeno sy Kongo. Raha amin'ny ankapobeny dia tena nahafapo, dia tena nahafapo tokoa ny vokatra azo tamin'ny ezaka vita nataon'izy ireo. Tsy menatra mijoro eto ny tenanay izay tompon'ny fampandrosoana satria rasa mangaiky ny fampandrosoana ny fahasalamana sy ny fikirikirana ny fahasalamana. Raha sy salama ny vahoaka zay tompo ny asa hoentiny hampandroso ny faritra dia tsy handroso velively zany faritra zany. Nisy fahasalamana ny voalohan-karena, ny fahasalamana no ahafahantsika mihesika mampihodina ny fivelomansika andavanandro. Raha sy eo ny fahasalamana dia asa foana fa tena mikorosofahana na nisan'ny tokantrano aza. Eny fa na dia ny vola kely nangonina nandritra ny taona maro mety ho lasa daholo zany ikarakarana fahasalamana raha sendraka misy marary. Misahotra mitafotafo mamerina zany ny tenako. Ny Access USAID amin'ny ezaka fanohanana tena azo sapahitanana ny fanohanana ataonareo ary mbola hita maso ankehitriny ny fitaovana atolotrareo hanohizana an'izany ezaka maro samihafa zany, traikefa maro samihafa. Indrindra zay zao dia tsara ambara amitsika fa tena miada mafy amin'ny fitombohan'ny mponina maro ary miakatra tampoka eto Madagasikara. Misy ny planning familial zay tao anatin'ny andraikitra anaty sahaninareo. Ho tohizana io ary tena amin'ity taon'ity zay dia tao hanao mafy misy zay mikasika ny fanindram-piterahana. Ny antony dia satria mitombo isanandro ny vava-momagna ao anatin'ny tokantrano.
rehefa mitombo zany a dia mitombo isan'andro koa ny fahasairanana ao anatin'ny tokantrano. Na dia eo ara ny famokarana mitombo ny vava mihinana dia tao hoe hanahirana ty. Misaotra ny Andriamantoa filoha Anjy Razoelina ny nametraka an'izay programa manokana hoentina amin'izay fanindram-piterahana zay ary mampirisika asika rehetrarehetra ho fitaovana hanaparitaka an'izay fanentanana ny vahoaka hiditra amin'izay fanindram-piterahana zay satria raha malala fa tsy afaka handrososika raha sy mifanindra andalana ny vokatra sy ny vava mihomana. Raha ohatra ka miakatra ny vokatra ke visivisy ny olo mihinana anazy a dia ataoko hoe malaky vokisika ary ngambony azosika anaovana zavatra hafa. Mazava ny izay, tena mazava misy. Izay nitiako mba ampitainareo any amin'ny vahoaka any a, anisan'izany a mission ny gouverneur ato anatin'ny faritra fitovinany zany. Akoatr'izay dia makasitraka makatelina fa mbola nahenoheno feo tsaratsara manga zahay teo iny fa faly ny programme de santé access USAID mbola hanana eritreritra ny hanomezana fanohanana hafa akoatra ty koa dia hoy izay hoe tonga vasoa Ragnandria fa izay no andrandrainay zahay raha teo koa fa vonina ary mbola averiko eto a fa tsy ho afa baraka anareo raha mbola manana gouverneur dokotera zany. Mbola eto zay saratoana tsara misy a direction régionale ny santé publique eto amin'ny faritra arerehako misy zany. Farany dia tena farany a dia makasitraka sika Ragnandria. Tsirairay avy tonga na fohy fotoana tonga mbola hovonina hanome fahavononanareo ny anohizana an'izao programa anasa zao amin'ny alalan'le tena defi goavana ny hoe misy teo vitanay samrery a ilay asa. Isika rehetra zao dia iombopeo amin'izay le teny hoe vitanay samrery a ilay asa ka dia mamerina ny fankasitrahana ny vahoaka ny Amerikanina ny tena koa mamerina ny fankasitrahana ny gouvernementa Amerikanina ny tena koa ary fankasitrahana indrindrindra nareo a izay ny antsehatra tato anatin'ny faritra fitovinany amin'ny alalan'ny programme de santé access USAID engany izao asa napetrakareo teto amin'ny faritra fitovinany zao a mba sora araka antany fa hody ventiny tokoa arak'izay. Noho izany dia ho faranasika ny tafatafa sy dinidinika sy korana teto mahakasika ny manodidina ny programa nasan'ny access USAID teo a ho faranasika zany amin'ny alaran'ny fitondram-panjakana maefa amin'ny anaran'ny faritra fitovinany ary dia ho faranasika atreo tompolahy sy tompovavy izany fionatsika teto zany. Makatsitraka tompolahy, makatelina tompovavy. Saotra indrindra tompoko. Ny fitohizan'ny fandaharam-potoanatsika ry zareo manam-pahefana rehetra dia mbola isy fakana sary ny toy ny fandaharam-potoanatsika tompoko ry anareo manakaja manam-pahefana izay mipetraka amin'ny oseza misy bandy maintsomaintso io asaina akasary atsy atokotany sy hitafatafa amin'ny mpanao gazety.
isika rehetra kosa iandry ato anatin'ity efitrano ity iaina indray ny fanentanana hoentin'ny zareo groupe folklorique ireo, ka rehefa vita ny fakana sary sy ny point de presse ataony manam-pahefanao dia miditra indray ry zareo manao vizitina standy atsiarinatsy, dia isika amin'ny tafajanona tondray mamonjy etsy atokotany manao fanalana etaeta. Saotra tompoko. Nianarako zany dia raha soamampiadana tonga sara mpikamagna Vaomamy amin'ny groupe Magneva, dia mipetraka amin'ny fokontany zaza. Dia efa telo taona nanaovanay Vaomamy zay, nombanay nanomboka 2000 zany. Sisy manjary ny fiainanay tamin'ny fiainanay mbola sy nikamagna Vaomamy. Dia raha tonga zany raha sara nagnentanay misy fipambanana Vaomamy, Madagasikara magnentana sifa mba hagnano Vaomamy. Dia zaho mazanay mba hanatra ny novanay anazy, misompasompatra ny fiainanay. Da tena hitako fanafinafitra ny fiainako isiny. Satria ohatra agnaretigny zanako zao dia rehefa sempotra, tazo vonio, dia zanako raky misy drépanocytose io. Dia nikamagna teo Vompeny talohan'izay mbola sy nanana caisse santé ity. Dia lasa fagnapody amin'igny ahy. Dia amin'izao zany ahy miankina amin'ny rasazy amin'izay dia sy nikamagna Vompeny koa efa amin'ny rasazy eto vavany angala mampolitsy. Sady ohatrany mahafinaritra anahy zany magnano anazy. Na mividy mpagnafody sisy problème dia afaka mandeha avao, mandeha amin'ny terrain dia raisiny ny cahier dia tiako koa zany miezaka iaho mandrosaka ny caisse santé. Teny felo tiako hopitaina dia nanentana anazy satria mahafinaritra manao caisse santé. No tena fototry ny rafitra ara-pahasalamana eto Madagasikara. Mipetraka kilometatra maromaro miala amin'ny tobim-pahasalamana ny ankamaroan'ny mponina, ka noho izany dia voafetra ny tolotra ara-pahasalamana afaka sitrahan'izy ireo. Ny fahasalamam-bahoaka eny fotony rahateo no andro ny fahafito amin'ny fanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana.
gouvernemanta amerikana amin'ny alalan'ny USAID dia efa hatramin'ny voalohany no nanoana ny fahasalamam-bahoaka ifotony eto Madagasikara. Efa ho 20 taona izao no nifandimby ny tetikasa maro nofatsian'ny USAID vola izay niara-miasa tamin'ny gouvernemanta malagasy amin'ny fametrahana rafitra mba ampaleo tena ireo mpanentana ara-pahasalamana ka ahavitan'izy ireo ilay andraikitra sarobidy mamonjy aina. Noho izany indrindra no nahatonga ny fandaharana asa USAID Access nametraka fomba fiasa matipaika nanomboka tamin'ny 2024 mba hanamafisana ny fahasalamam-bahoaka eny ifotony eto Madagasikara. Fanamafisana ny fahaiza-manao sy traikefa eo amin'ny andraikitra, fanaovana tanjorika eny amin'ny tobiny ireo mpanentana ara-pahasalamana, ny fanalorana fitaovam-piasana sy fitaovam-pitantanana ary fanafody. Ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao mba hanatsarana ny fialitaon'ny tolotra sy ny fanaovana tatitra. Ny fameno amin'ny asan'ireo mpiara-monina nantoka afaratoko ireo asa ireo satria iray ihany tanjona tratrarina miara-miasa mba hanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana eny ifotony eto Madagasikara. Manohana mpanentana ara-pahasalamana mahery ny 7,000 sy iray alina miasany amin'ny faritra 14 iasana ny USAID Access. Olona mahery ny 17 tapitrisa no misitraka ny asa soa ataon'izy ireo. Mamaly ny vina ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fanatsarana maharitra ny kalitaon'ny fitsaboana eny ifotony ireo tohana entin'ny USAID Access ireo. Manohana ny fametrahana ireo mpanentana ara-pahasalamana mpitanjorika ihany koa ny USAID Access. Izy ireo no manampy ny lehiben'ny tompom-pahasalamana eo amin'ny fanohanana sy fanaraha-maso ireo mpanentana ara-pahasalamana hafa eo amin'ny kominina misy azy ireo. Ireo hetsika rehetra ireo dia iaraha-mametraka sy iaraha-manatanteraka amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny isan'ny nambaratonga ny rehetra ary mifanaraka amin'ny rafitra nasionaly efa misy mba hanatrarana ilay tanjona tokana vahoaka salama naizanaiza misy azy. Ny anarako zany dia raha soa mampiadana tonga sara mpikamagna vaomamy amin'ny groupe Magneva dia mipetraka amin'ny fokotanin'ny zaza. Dia efa 3 taona nanaovanay vaomamy izay mombanay nanomboka teny izany. Sisy manjary ny fiainanay tamin'ny fiainanay mbola sy nikamagna vaomamy. Dia raha tonga zany raha sara nagnentanay misy fifambanana vaomany mataka siva magnentana siva mba hagnano vaomany. Dia izaho moa zany haiko mba hanatra ny nanaovanay anazy misompasompatra ny fiainanay. Da tena hitako fanafinafitra ny fiainako mihitsy satria ohatra hanaretiny ny zanako zany dia retina sarotra tazobonio dia zanako raky misy drépanocytose io dia nikamagna tevopeny ay talohan'izay mbola sy nanano caisse santé ity dia lasa fagnapody amin'igny ahy. Dia amin'izao zany ahy miakina amin'ny rasazy amin'izay dia sy nikamagna poteny koa efa amin'ny rasazy eto vavany e angala fagnapody. Sady ohatrany mahafinaritra anahy zany magnano anazy. Na mividy mpagnafody sisy problème dia afaka mandeha avao mandeha ny terrain dia raisiny ny cahier dia tiako koa zany miezaka iaho mandrosaka ny caisse santé. Teny velo tiako ampitaina dia manentana anazy satria mahafinaritra manao caisse santé. Fahasalamana eny ifotony no tena fototry ny rafitra ara-pahasalamana eto Madagasikara. Mipetraka kilometatra maromaro miala amin'ny tompom-pahasalamana ny ankamaroan'ny mponina ka noho izany dia voafetra ny tolotra ara-pahasalamana afaka sitrahana izy ireo. Ny fahasalamam-bahoaka eny ifotony raha teo
fa hatramin'ny voalohany no nanoana ny fahasalamam-bahoaka ifotony eto Madagasikara. Efa ho 20 taona izao no nifandimby ny tetikasa maro novatsian'ny USAID vola izay miara-miasa tamin'ny gouvernemanta malagasy tamin'ny fametrahana lavitra mba ampaleo-tena ireo mpanentana ara-pahasalamana ka ahavitan'izy ireo ilay andraikitra sarobidy mamonjy aina. Noho izany indrindra no nahatonga ny fandaharana asa USAID Access nametraka fomba fiasa matipaika nanomboka tamin'ny 2012 mba hanamafisana ny fahasalamam-bahoaka eny ifotony eto Madagasikara. Fanamafisana ny fahaiza-manao sy traikefa eo amin'ny andraikitra, fanaovana tanjorika eny amin'ny tobiny ireo mpanentana ara-pahasalamana, ny fanolorana fitaovam-piasana sy fitaovam-pitantanana ary fanafody. Ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao mba hanatsarana ny kalitao tolotra sy ny fanaovana tatitra. Ny fameno amin'ny asan'ireo mpiara-monina nantoka afaratoko ireo asa ireo satria iray ihany ny tanjona tratrarina miara-miasa mba hanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana eny ifotony eto Madagasikara. Manohana mpanentana ara-pahasalamana mahery ny 7,000 sy iray alina miasany amin'ny faritra 410 iasana ny USAID Access. Olona mahery ny 7,000 tapitrisa no misitraka ny asa soa ataon'izy ireo. Mamaly ny vina ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny fanatsarana maharitra ny kalitaon'ny fitsaboana eny ifotony ireo tohana entin'ny USAID Access ireo. Manohana ny fametrahana ireo mpanentana ara-pahasalamana mpitanjorika ihany koa ny USAID Access. Izy ireo no anampin'ny lehiben'ny tompam-pahasalamana eo amin'ny fanohanana sy fanaraha-maso ireo mpanentana ara-pahasalamana hafa eo amin'ny kominina misy azy ireo. Ireo hetsika rehetra ireo dia iaraha mametraka sy iaraha manatanteraka amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka amin'ny isan'ny nambaratonga ny rehetra ary mifanaraka amin'ny rafitra nasionaly efa misy mba hanatrarana ilay tanjona tokana vahoaka salama naiza misy azy. Access dia fandaharana asa vatsian'ny USAID vola mandritra ny 5 taona ary miasa any amin'ny faritra 410 eto Madagasikara. Distrika ara-pahasalamana miisa 7 no tohanany Access ary anisan'ny tanjona voalohany imasona ny fampianana ny taha-pahafatesan'ny reny sy ny zaza malagasy. Miezaka mametraka fanatsarana maharitra ny Access amin'ny asa rehetra izay tanterahany mba hanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Voakasika voalohany amin'izany ny fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana. Manamafy ny fahaiza-manao ny ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo mpanentana ara-pahasalamana ny Access. Ao ny fampiofanana amin'ny asa, ao ihany koa ny fanaovana tantsorika eny ifotony. Imasony ny Access ihany koa ny fanavaozana ireo fotodrafitrasa ary indrindra ny fampitaovana ireo tompom-pahasalamana sy hopitaly. Ny fametrahana fanatsarana maharitra nefa dia miankina ihany koa amin'ny fahaiza-mitantana ka miara-miasa akaiky amin'ny rafitra rehetra ao amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny Access ahafahan'izy ireo aompy eo amin'ny ezaka fanatsarana mila apetraka. Voakasika ao anatin'ny fanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana ihany koa ny fandrindrana ny famatsiana fanafody mba hisitraka fitsaboana feno ireo marary mila izany. Ny tatitra ara-pahasalamana ihany koa dia izahina mafisina ary atosiky ny Access ny fampiasana teknôlôjia vaovao mba hanafainganana ny asa sy ahafahany ireo tompona andraikitra manara-maso tsara ny valana aretina mety hitranga. Panohana mahatoky ihany koa ny Access ao anatin'ny valana aretina toy izao eo amin'ny fanaraha-maso eny ifotony, eo amin'ny fandrindrana ny fanangonam-baovao, eo amin'ny ezaka fanaovam-bakisiny ary koa eo amin'ny fanentanana ny vahoaka amin'ny fisorohana ny aretina.
Ny fanatsarana rehetra atao manodidina ny fahasalamana manko dia mila ezaka avy amin'ireo vahoaka mpisitraka izany. Anisan'ny mpanohana voalohany amin'ny fiovam-pietsika sy fiovana eo amin'ny fiarahamonina ny Access izay mirindra ao anatin'ny hetsika be miray. Rehefa tsara sy lavrary manko ny tolotra ara-pahasalamana ary matanjaka ny rafitra ara-pahasalamana amin'ny ankapobeny dia mihatsara ho azy ny fahasalamam-bahoaka rehefa samy tompona andraikitra amin'ny fahasalamana ny tsirairay. Tampiatsehatra mitatsika teo dia mitarika isan-karazany fa zao indray hiatrika amin'ny vantana mipiatsehatra eny an-tsehatra mihitsy isika dia atombokontsika amin'ny fijerevana ny sary aloha hoe ohatrany ahoana ny zavatra ny arahana teto fitovinany hatramin'izay fotoana izay arak'ile teo hoe tsy atonony ty trano ty raha natao teto daholo ny sary fa notsongaina ny sary hoe izay mahalaza azy dia mitarika anareo hatrany mandroso tsikelikely efa misy légende moa eny teo tsika nanana occasion resahana tamin'ny mpitarika isan-tsokajiny zao indray tsika iresaka amin'ilay mpiantsehatra isan-tsokajiny tena nieritreretinay faniriana mihitsy hoe ndao rangaha ho any akongo any fa hoe atao ahoana ny hitondra antsika ho any amin'ny andraikitra maro isan-karazany dia androany manasa antsika rehetra atao amin'ny salina ary androso atao amin'ny io le sary nandritra le fanolorana le project cure eto tsika manoloana ny tompony ase arak'ile teniko teo hoe tena nakany tsika nanakany vohipeny nanakany afaka mitsidika sy tany tsika fa noho ny andraikitra maro teo hoe ry zareo mihitsy indray nentina nakaty tsy ho lava resaka fa tonga dia omeko any zareo avy hatrany anolotra ny tenany izy dia ohatran'le tery ihany ny teny mpitarika hoe manao an'izao zay manao an'izao zay dia ireo kosa mpiatsehatra ary manasanareo tompoko anao an'izay Sotra betsaka tompoko nanome fiteny iaho dia Razafindamaro Pauline ase Fokontany Apilao. Madame Rasoma Zaka Aimé, relais communautaire CSS Mangarivotra Manakara. Madame Verso, relais communautaire ny CSPI Maroalakely. Matony Sara Perline, relais communautaire district Amvohipeny, commune Nambourbe, Fokontany Chaloy. Jean-François, mpanentana ara-pahasalamana, district Amvohipelo, CSBL, commune Nandemaky, Fokontany Telimasy. Rasatomea, responsable santé com, SICOM, district Amvohipeny. Voalohany indrindra dia miarahaba anareo tompoko tonga eto amin'ny tompony ase. Iaho moa zany dia ase manao asa fanintagnana. Efa nahazo koa formation ny fandraisana tagnana ny zaza lasaka 5 taona. Dia nahazo koa formation makasika ny fikarakarana ny vehivavy bevoka. Dia nahazo formation koa amin'ny fanaovana APF. Dia amin'ny mahasenay zany dia manao ny asa mahasenay andavanandro. Dia misy ny fanaovana tasoroka moa zany elagnelany eny. Da isaka 3 volana zany dia atao tombana. Misy zany ny ohatranay zany da sara zany ny notinay zany amin'ilay tombana atao anay isaka 3 volana. Dia izay zany natafakatra anay ho ase relais relais communautaire. Dia ny asako relais communautaire ana moa zany ankoatran'ny asa fanaoko andavanandro mahase ana zany dia manao koa iaho zany tansoroka an'ireo ase namako. Dia manao mandray anjara koa amin'ny fivoriana isam-bolana eny amin'ny CSB. Dia manambatra koa ny rapport ny ase namana rehefa manao revue. Dia magnadio koa ny vatam-bakisiny ray andro alohan'ny revue sady mampandregny koa ny ase namana fa hivory amin'ny daty ohatran'izao. Dia manao tasoroka kama zany isaka 3 volana amin'ny alalan'ny grille de supervision. Ny ray teknika dia ny raika no teknika.
Ohatran'izay zany ny ampisenay zany eny amin'ny toby misy anay agny. Da izy koa zany andray ny resaka. Efa ny présenté tsay ma Jean-François ampanetana ara-pahasalamana. Eo moa zany efa mpanetana ara-pahasalamana efa elaela avao amin'ny formation fandraisana ny zaza sy ny reny sy ny zaza amin'ny resaka fahasalamana. Dia taty aoriana zany manomboka hatramin'ny vian'ny programme access USAID izay miara-miasa ministera dia nahazo fiofanany fanampilay zany ka nanomboka teo zany direto ny fitaovana ampiasainay amin'ny resaka pekadoma satria zany taloha iahy dia le AC le reny zaza magnatona anay fa amin'ity resaka pekadoma ity zany dia ezaka manao fitetezana isa-tokantrano zany iahy eda mitondra an'ireto fitaovana ireto. Iahy mitety tokantrano zany dia zavatra nentinay agny mitondra fanetanana ahy ao amin'ny tokantrano ary afaka mandray tagnana koa raha misy marary ao. Ny fanetanana ataonay amin'ny tokantrano zany jerevanay aho fa raha misy zaza ao dia iahy ma zany miresaka hoe mba jerevana ny carnet jerevana zany le fazotolon'ny zaza manao vaccine. Fa raha misy tara rendez-vous zany dia afaka miteny amin'ny reniny dia magname référence hoe amin'izao dia eto ny zanakao mba hamita le vaccine. Fa le izy ma zany ara-dalàna ny vaccine dia arabainay ny reny. Dia rehefa vao misy reny bevoka koa ao amin'ny tokantrano dia gn'ataonay ma zany dia hoe mandeha amin'ny safo mizay fony carnet avao koa mba raha misy tara ny fisafoana dia magname référence anazy mampandeha. Fa raha mitohy ma zany dia magnentana anazy ahy mba hiteraka agny amin'ny CSB. Fa raha vao misy mafana olitra zany dia mampiasa an'ireto fitaovana reto ahy zany raisy lale agnarany sy ny taony dia ataonay ma zany ny fitiliana anazy satria hatramin'ity pekadoma ity zany dia sy ny zaza lasaky ny 5 taogno fa hatramin'le olon-dehibe zany dia resinay aby. Fa raha izy ma zany positif dia resinay entagnana zany izy. Fa raha izy aretina hafa dia alefanay agny amin'ny CSB. Efa misy référence zany fandefasanay agny amin'ny CSB. Eto dia isaorana manokana. Gn'asanay ase amin'ny fokotany moa zany dia rehefa misy zany fotoagna ijerevanay le zaza sy navita vaccine mihitsy le 0 dose dia midina amin'ny tokantrano misy ay zany mijery an'le zaza hoe ato zany tokony misy zaza lasaky ny 5 taogna sy navita an'le vaccine dia miditra agny ay zany mijery an'le carnet vaccine na misy le ray aman-dreny zany ny vaccine sy avitan'ny vaccine zany dia sy manana carnet pahasalamana izy sy mahavoavidy dia afaka manome carnet pahasalamana anazy zany izy ASC mba misy andehanany any amin'ny tobi-pahasalamana hanaovany vaccine ny zanany. Dia rehefa aveo koa iahy zany mbola mitety-trano koa iahy mitady an'le zaza sy natody le vaccine agnelagnelany eo zany misy vaccine sy vitany dia magnentana anery zareo koa zany hoe andao entinareo amin'ny tobi-pahasalamana ny zanakareo hamita an'ity vaccine narety satria sy maintsy atody ziska amin'ny farany ny vaccine mba azahoany zanakareo diplôma. Dia rehefa ohatra koa zany hoe rehefa misy zaza voateraka zany dia efa rainay maso amin'izy voateraka iny satria anaray maso anazy atsakany sy andavana amin'le vaccine mba manomboka lahataon'ny voalohany ziska amin'ny fa 2 taogna sy 3 volana amarana an'le vaccine. Zay zany tompoko gn'asanay ase amin'ny fokotany manara-maso tsara le vaccine izay sy vitan'le zaza. Saotra tompoko. Zaho tena miderany ezaka nataonareo teo ny gouverneur. Tena nafinaritra misy raha tena hitako zany fa afaka tena afaka misy ny olana sy ananasika fahafahana fananany ray aman-dreny fahafahana hitondra ny zanany amin'ny hôpitaly. Izy io misy raha manerana avao koa hoe ny raha fivelomana eky ny jereny ray aman-dreny mandeha agnambany agny eky ny ray aman-dreny ny zaza marary eto avao sy raha iny takan'izay ianareo misy ny magnatona isa-tokantrano zay gnatao hoe santé de proximité. Io ny tena zava-dehibe eo anareo dia mahatsapa araka ny fahazahoako azy teo hitanareo daholo mipisopisony amin'ny lafin'ny fahasalamana eo na vaccine zany na resaka hoe fandazana zaza zany hitanareo daholo ny rehetrarehetra na tsy fahasalamany zaza zany hita daholo ka hoy izy aho hoe mampisika anareo tohizo le izy ny teny zay nataonareo teo zay hoe vitanareo samyrery le izy raha tsapako zao sady vitanareo samyrery fanontaniana tokony ataoko hoy izy aho hoe efa misy andro naovanareo an'izao ve sa isan'andro anareo dia mitety trano takazay sahoana zay avao fanontaniako.
zany hoe zany ity pekadôma ty zany isaky roa volana aloha anazy ty tena manapakandro misy isan'andro fa raha voatety aby ny rehetrarehetra iny dia avy am'izay mandray isan'andro magnantsona iny am'izay fa tapitra koa roa volana da tena mametsandro isaky tokantrano da vozena isan'andro misy zany tao misy fotoananazy fivelomanareo am'zany dia le fivelomanay am'izay zany itoma zany dia lefa raha andraikitra ny atao dia sarosarotra ihany ary ary labana misy aza fanontaniana hoe mba tokony isozovy hay fa tena manao asa sy raha misy zany aminazy fa efa fifanarana ma zany dia nohony satria asan'ny ministera dia magnatanteraka ihany ahy fa misy fotoana zay isaky roa vola zay ahy zany mametana anazy fa dia manao asanay davana zany hoe voafe zany amina periody anankiray naovanareo anazy anatin'ny isa roa volana fa tsy hoe ndavana isan'andro misaotra indrindra ary tatsa ny mpitarika ny anena hoe na eo access na tsy eo access efa ho vita zareo samy rery ny asa ovy koa zao fa any fotony any efa misy mpanentana ara-pahasalamana na eo access na tsy eo access misaotra tompoko ifinandraitsika mbola any anivon'ny district ihany misy any le ndresana teo hoe laboratoire de développement de compétence dia avy hatrany reo zareo fa efa miantrana dia tena le miantsehatra azy mivantany reo omeko anazy hoe inona ny ataonyty laboratoire ty dia raha misy manitikitika atsika rehefa avy eo misokatra ny fametrahana fanontaniana ie faly miarabanareo tompoka tonga eto amin'ny standinay laboratoire de développement des compétences moneny anarako agent de santé miasa amin'ny CHRD2 ikongo faritra fitovinany dia ny fisiana eto moa zany anamafy sy anambara ny fandehanan'ity laboratoire de compétence ty any amin'ny district ny Kongo satria anay izao ny efa nandray anjara tao anatin'ny fampifanana tamin'ny laboratoire tsara ho marina fa tamin'ny voalohany zany ny laboratoire de compétence tao Kongo mbola tsy nanatrano fa ny fampitaovana ny tonga aloha dia niezaka moa ny programme access niaraka tamin'ny groupe nemady nitady trano dia nahita dia ankehitriny sady efa manana trano nefa mijoro ny laboratoire de développement des compétences na thermotechnique izy hoe LDC dia efa misimisy any nandalo tao amin'ny laboratoire des compétences dia efa nisy thématique kelikely moa natao tao satria mbola andalana mpivoatra anazy monay araka an'le teny teo satria vao mijoro le izy ny tombony ho anay mpiasan'ny fahasalamana aloha amin'le fisen'le laboratoire de développement des compétences mamoa foa na mampitombo ny fahaiza-manao amin'ny resaka asan'ny fahasalamana satria mety ho adino tanam-pianarana ohatra na mety matoritory ampiasana na mety misy ny mpiasa vaovao na ohatrohatr'izay dia ato anatin'ity laboratoire de développement des compétences ty no mamoa foa n'le fahaizana na mampivoatra anazy amin'ny alalan'ny ny ekipa ny emady manome ny fanofanana dia ny tombony zany araka ny resako teo mifoa ary lasa mafimafy koa le compétence dia ny fiantraikany ny vantana eny amin'ny vahoaka zany mihatsara kokoa le tolotra atolotry ny ampiasan'ny fahasalamana ny prestation ny prestataire zany dia ny vokany eo amin'ny vahoaka koa moa araka n'le teny teo hoe ampiegna ny fahafatesan'ny reny sy ny zaza eo am-piterana amin'ny alan'ny fandraisana tanana dia ato moa ny standinay misy nataonay ohatran'ny centre hospitalier misy nataonay ohatran'ny centre misy zany ny laboratoire anay misy ny fitaovana maromaro misy ny modèle anatomika ato izay raisinay ton'olombelona eo ampiarana an'le fampianarana azonay dia ny standinay voalohany eto station voalohany eto resaka fampiterana na accouchement dia mampiasa ny partogramme rehefa mampiteraka mba hahafahana mandray décision au cas où tokony hisy décision atao amin'le olona teraka na misy fahasarotana
Zany hoe ty partogramma ty no ahafantarana hoe ho diso tosika ve le fiterana sa hoe tosika. Raha sanatria misy ny fahasarotana eto am-piterana, ny reny mety mandera be ny reny na mety velombelomina ny zaza, dia mifindra ato amin'ny station 2 ato izay misy ny fandraisana tanana ny reny mandera be am-piterana na ny prise en charge ny hémorragie postpartum. Dia raha sanatria koa tsy velona ny zaza ao anatin'ny iray minitra dao reny dia réanimena ato amin'ny station 2 ato. Dia ireny moa efa misy fitaovana ampiasaina amin'izany. Dia ny station fahatelo mahakasika ny planification familiale, ao aby ny produit afaka ampiasaina amin'izany dia manana modèle anatomika amin'ny resaka insertion sur retraite implantant. Dia izay zay ngamba ny avy aty amina tsy haiko ny akama sao dia mbola misy manantenena na misy fanontaniana. Tsy niasy fanontaniana fa karazana hoe fampirosiananareo hanohy an'izao laboratoire de compétence zao, satria izaho zay miteny aminareo zao dia mpampianatra paramédical ary mampianatra mikasika ny pédiatrie, urgence pédiatrique zay hitasika eo zavatra ataonareo ary mampianatra ihany koa ny maladie infectieuse. Mifanaraka amin'izao zavatra ataonareo zao daholo ny zavatra ampianariko ka hoy izy hoe reto zavatra hitantsika eto reto ilaina na iza izy na iza izy mba somary mba testevinareo mitony eky aloha zay vao mamandray fiasana le olona, satria misy olona milaza anazy hoe navita fianarana tonga dia agny amin'ny hôpitaly agny izy manao incident zay vao hiverina eto tsy mety. Za zany manokana raha ohatra ka misy mpampivelona na infirmier alao izy andalo mitony eky aloha na dia mahay aza alao izy mandalo eto eky aloha zay vao ampidirina mandray n'ilay asany. Zay ngamba ny anamiko. Tompoko sara betsaka tompoko. Saotra indrindra anareo laboratoire de développement de compétence samy manana ny district raha andeha accès ampijanona any le izy fa jetiny ony toky anareo efa samy encadreur clinique dia nareo ihany mitondra fanofana hiatrika andray ary tsika ity lay vondron'olona any afotony manao tahiry sy mifampindram-bola le silika ndraisantsika teo omeko andry zareo zava fofoy amintsika hoe ahoana inona ny atao ahoana ny zavatra ianareo any ireo any manam-pahefana atao amintsika raha misy zavatra tiany antaniana rehefa avy eo dia valio amin'le fanaovanareo azy. Saratra to. Agnarako dia Regina mpanentana Voamamy avy ao amin'ny commune Zafindrafady district ny Voapeno. Dia ny Voamamy manana zavakely makasika ny Voamamy zany aho. Ny fanalavana ny eta Voamamy von'olona toerana miara manao tahiry sy mifampindram-bola. Ny mpikambana ao anatin'ny Voamamy miisa 520 ka hatramin'ny 30. Dia ny singerina iray dia hatramin'ny 7 volana ka hatramin'ny 20 volana dia mizara vola ny mpikambana. Dia manana ny santany fe koa ny Voamamy ary misy komity mpitantana ny Voamamy. Ary ny Voamamy dia misy kesy 3. Dia ny voalohany dia ny sosialy, dia ny faharoa dia ny tahiry ifampindramana, dia ny fahatelo dia ny tahiry fahasalamana. Dia ireo rehetrarehetra ireo dia manana vata izay angonana azy. Dia ny vata izay mihidy ao amin'ny karasaka 3 ary olona 3 samy hafa no mitazona ny lakle ary olona anankiray koa no mitazona ny vata. Ary ireo Voamamy ireo dia manana kahe de registre izay iendreketina ny anaran'ny mpikambana tsirairay ary ikirikirana ny tahiry sosialy sy ny tahiry fampindramana. Dia voaresaka teo ny caisse de santé ary ny PFS ny fanamafezana azy. Dia ny PFS dia ny ampidirina koa ao anatin'ny Voamamy. Dao ny cahier de registre izay nampidirana azy. Ary nampidirina koa ny fiara-miasa amin'ny dokotera ny PFS. Dia manana ny cahier de registre izay ananany mpikambana tsirairay ny tahiriny izay arosany isaky ny herinandro. Ary izany amin'ny fiara-miasa amin'ny dokotera izany dia misy ny contrat izay fiara-miasa ny mpikambana sy ny mpikambana Voamamy. Ary amin'izany dia
nampiasa kahe kely zay anangonana ny tahiry ny mpikambana tsirairay de mitovy dika amile manana kahe raiky koa zay atao hoe kahe ao ato amin'ny CSB zay ampiasaina mitovy dika amity kahe kely ty zay reketany anaran'ny mpikambana tsirairay miaraka amin'ny ankihonany zay iahihany de manao ny kesy fahasalamana ireo de isaky ny tonga ny fivirina de adika ao agnatin'ny kahe kely le kontom-bolan'ny mpikambana tsirairay de rehefa eo tonga nisy fahasalamana de magnatona ny dokotera ny mpikambana iray de mitondra n'le kahe kely satria izy efa manana kesy ao anatin'ny kesy fahasalamana de magnatona ny dokotera de mahazo fisabona izy ary zahany ao hoe amin'ny kahe kely ty mitovy dika amin'ny agnaran'ny olona agnatin'ny kahe sy ny ao amin'ny CSB de meny fagnafody ny mpikambana de rehefa aveo de misy kahe ray lehibe koa ao amin'ny mpikambana izay atao hoe famindrana de ny ao amin'ny kahe kely zay nosoratany dokotera miaraka amin'ny facture ordonnance de soratana ao amin'ny kahe famindrana izay de ampitovizana ny compte ao amin'ny kahen'ny dokotera sy ny kahe famindrana da rehefa aveo de magnatona ny mpikambana manatona ny fikambanana de mitondra n'le kahe kely de alaina ny compte zay efa olona rehetrarehetra zay efa nandeha amin'ny dokotera de manangona ny zay vidy mpanafody zay efa nangala fagnafody tamin'ny dokotera da akotina ny tamatry de rehefa aveo da mandeha amizay manokana olona anankiray manatitra ny vidy mpanafody ny dokotera ao amin'ny CSB de jerevany dokotera ny compte ao aminazy de jerevany ao amin'ny kahe famindrana de mitovy de ataon'ny dokotera ny paye de soniaviny le kahe famindrana de sy zay ny makasika ny atao hoe vaomamy sy ny kesy fahasalamana. Ya voafaritra amina resaka mpikambana ve ity zavatra ty sa zay te ikambana de mikambana na tiako tenenina association ve no manao an'le voamamy sa zay te ikambana no mikambana aminy. Misaotra tompoko izy madamo Sikina Velogna agnarako solon'ny mpikambana voamamy da solon'ny mpikambana voamamy ny tegnako amin'ny momba mitahiry fahasalamana noho ny ahay teo sy nagnano tahiry fahasalamana da sahiragna bela marary ny zaza satria hoentina amin'ny dokotera ity sahiragna bela marary ny zaza mandeha amin'ny dokotera egny ahay da sy mahazo fagnafody satria sisy vola da farany da mangano bô ome bô ahay dokotera da magnome izy sahira saigna ny vola hagnifanigny voatery ny fosimbary ho ifahanagny zaza koa gn'angalana hagnifan'ny fagnafody igny farany da nagnano kesy fahasalamana hatramin'ny nagnanaovanay kesy fahasalamana da mahafinaritra satria na da maro ny zanako efa mirekitry amin'ity kahe tiky aby da mandasa bola sikelikely esaky mandasako voamamy da andasahy ity da laha marary zany ny zaza da hoentina amin'ny dokotera ity da zahany dokotera egny da mitondra carnet da magnano dokotera hoe mahazo fagnafody anareo da mahazo fisaboana zany ny zaza da alainy zany vidiny fagnafody igny alainy amin'ity kahe tiky da hoentegna zany kahe igny da mahazo fisaboana ny zaza da hoentegna modigny kahe igny da magnatony mpikambagny tegnany mpikambagny ity kahe ity da zahany ny compte tegnany amao da alaina ny vola sorany mpikambagny vola atetegnany amin'ny dokotera miaraka amin'ny kahe ity sy tegna magnatitry anazy fa misy olosolo tegna mpagnatitry an'igny egny magnefa ny fagnafody igny da vita igny zany da hay tompo tena misy fahasoavana aminay no magnano tahiry fahasalamana da noho zany da mbola vogniko ahay hiara-iasa
amin'ny sesibe noho ny fahasalamana ny zanakay am'tia tahiry fahasalamana ity. Mahafinaritra anay tompoko. Ya, zao zany a ianareo zany a efa karazana vavolombelona ny fahasarany fisiany ty raha ty. Mitaogna namana venareo aminazy ty sa sy mitaogna? Tena mitaogna kama zay da tena magnentana zahay mba hagnano samby hagnano vomamy aby zany olona rehetrarehetra de magnano tahiry fahasalamana satria da malalaka zany ny simry amin'ny vola koa rehefa magnano kesy fahasalamana itegna da tonga da mandeha amin'ny dokotera da mahazo fisabona satria taloha de mampagnadarana rety hitady vola da miahomy le rety da avy raha fahafatesana ka noho zany zany raha amizao nagnambarana an'ity zahay da tena mitaogna kama mba samby hanao anazy aby sika rehetrarehetra olona rehetrarehetra sahatra to. Azafady, ianareo ve ozy monsieur le gouverneur teo a efa fikambanana ara-panjakana. Fikambanana ve nareo ao? Fikambanana tafatsangana ara-panjakana. Eka ka miara-miasa amin'ny access zahay. Eka, raha mbola tsy tafatsangana ara-panjakana nareo a dia anampy anareo zahay fanjakana miaraka monsieur le gouverneur sy préfet ho atsangatsika ara-panjakana ny fikambananareo. Zay. Sasa besaka to. Misy mahana fanontaniana anankiray farany. Azafady tsara be le tahiry fahasalamana ao anatin'le cotisation nareo fa tiako anontaniana ny prise en charge raha hoe raha misy marary teo dia firisan-jato zany ny prise en charge raisinareo anatin'le association ahoana moa zany ny vola raha ohatra hoe 500 ny fanafody laniny tany dia firy pourcent amin'izay no payen'ilay association. Merci. Azafady valiny any zay rehefa Robertino chef CSP Ambodimanga commune Zafindrafady district Anvopena. Ity vomamy ity voanomboka 2020 no ninsirena moa zany tao anatin'ny programme anasa access dia talohan'io tena safenina fa tena besaka be nitrosa satria gnaretigny sy ny vola tompoko sy miaraka matetika dia rehefa tonga ty zavatra ty maro be ny fianakaviana ary nahazo karazana hoe fahamavanana taminazy raha izay faharoa manaraka an'izay koa nagnamora ho anay ty anivon'ny CSB koa ny fisian'izy io satria ny olo mieritreritra hoe kidimanjato alohako igny lasa 2 arivo vidibigna fotony rehefa 10 arivo amin'ny fotoagna mamparary anazy nefa sy manan'izay vola zay izy dia mahazo fisaboana ara-dalàna izy amin'izay fotoana zay. Raha izay faharoa manaraka an'izay ny olo koa mieritreritra hoe ity vola tika vola natokana ho an'ny tsirairay zay somary zafady kely mahasamihafa anazy amin'ny CSU satria ny vola lohanao ihany no hisaboananao amin'ny caisse santé. Tiako tenena zany hoe raha nandoha 500 arivo anao digny 500 arivo-nao igny ihany no andohavana ny vidim-panafodinao. Sy eo no eo zany hoe ny volan'ny akamanao zany tsy voakitaka misy fa tena hoe personnel le zavatra. Fahatelo eny tompoko izay misy ka zany hoe zay fanananao ihany no misabo anao rehefa avy eo. Eny tompoko ohatr'izay satria zay mahatonga anazy hoe ampidiry anatin'ity zavatra ty izy na lafiravaka za zany da aterinao hoe kely mazava hoazy. Misaotra betsaka anareo raha izay tombony zay ve dia raha lasy access dia tsy tohizanareo tsony zay. Misaotra betsaka.